Ranamana raha namarana lasy lehibe na sampana anankiray zay tany amin'ny taona vitsivitsy lasy zay. Dia tahaka izao ny teninay tao anatin'izay ny hoe lasy zay ny lasy nde dingana vaovao no atrehana, nde pejy vaovao no avadika, zany hoe kahier vaovao no soratana, tantara vaovao no ho adika ho tanterahana. Kanefa moa atao ahoana indrisy fa somary nisy soratsoratra zay pejy zay tao ao, somary nisy rature kely, somary nisy gommage kely zay tantara zay, fa isaorana ny tompo, isaorana lay Jehovah Andriamanitra. Fa tamin'ny fahafito ny volana marsa teo dia nividy kahier vaovao ny ray aman-drenitsika, ary dia nanolotra kahier calligraphe tsara tarehy mbola vaovao ho atsika rehetra mba hanoratana pejy vaovao. Azotsika angamba ny tinay ambary. Dia nanomboka teo, ohatrany ambany be zany tehaka zany Alleluia! Pejy vaovao. Dia nanomboka teo samy manoratra tantara vaovao tsika rehetra. Ho an'ny tompon'andraikitra isan'ambaratongany tamin'ny 5 ny volana teo dia nisy an'ilay fanavaozana fanolora-teny, fanavaozana ositra. Dia samy nanavao tsika rehetra. Fa androany kosa dia anjara ny tanorany ray ny manavao an'ilay pejy, tantara vaovao, dingana vaovao, fiangana vaovao ho an'ny tanora ty androany ity. Omentsika voninahitra le tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Alleluia! Départ vaovao zany tsika ary tanora amin'ity androany ity. Amen. Amen. Misy tanora ve ato e? Dia noho izany ary ho an'ny révélation ny nanomezana aloha hevitra n'ity fotoana ity, dia nampindry zareo hoe one mind, one vision and one voice. Dia mba ho saina iray, vava iray, fo iray ane ny tanora apokalypsy maneran-tany manamarika izao fa 30 taona izao. Alleluia! Alleluia! Dia hoy ny apôstôly Paoly azy ao amin'ny Filipianina 4 ny 7:10, ry rahalahy ao anatiny koa tsika nabavy tsy mbola ataoko izy fa efa nahazo ny tenaka, fa zavatra iray lono no nataoko, manadino zay zavatra ao ny aoriana ka miezaka hanatratra zay zavatra eo aloha. Tsy misy manao amen tsika miaraka amin'ny apôstôly Paoly. Fanombohany ty androany ity fa ezaka hanatratra ny tanjona itsika dia hiara-dalana ho any amin'ilay fiainana mandrakizay zay vahoamana ho atsika rehetra. Alleluia! Alleluia! Dia eto am-pamaranana faranako sahady satria ny atsika maso te hijery, sofina te andre, vava te hiteny. Dia mindrana ny tenin'ny apôstôly John zay malaza indrindra manao hoe nanoratra taminareo zatovo, adika hoe tanora hozy ny apôstôly John, satria anareo nytoyany. Ahoana nytoyany? Mahery anareo! Alleluia! Mahery ny tanora. Dia miainga izy amin'ity androany ity fa toizany hoe nanoratra aminareo zatovo satria mahery anareo, ary mitoetra ao anatinareo ny tenin'Andriamanitra satria naresy lay ratsy anareo. Voninahitra ny eo an'ny avo indrindra, voninahitra ny eo an'ny avo indrindra. Dia mirary atsika rehetra samy ahita fahafinaretana amin'ity androany ity. Misaotra tompoko lahy ary dia mankasitraka tompoko vavy. Metsika tehaka mampifendray aman-drenitsika. Anova tantara isika amin'ity anio ity.
anova fomba fisaina ary anova fijery. One mind, one vision, one voice, one revelation. Na izany na zany ary zava-panano resahana mendrika ary tokony apetratsika amin'ny toerany any amin'ny farany avy indrindra ilay Andriamanitra. Ampandroso ny ekipa anao ny fotoana sy anao ny fotoana ao anatin'ny worship itsika. Raha isika miteka mape tolotra. Faly miarabantsika tsirairay avy izay manatrika eto isika tanora namana ny ray aman-dreny ajaina faly manona fiadanan'ny tompo sy ny fahasoavany aminao sy ny ankonanao. Andehantsika hiaraka anangana ho avy mamiratra androany. Raha ny ho avy mamiratra dia tsisy hafa amin'Andriamanitra, tsy hafa miala amin'Andriamanitra no avintsika. Iantso ny fanatrehan'Andriamanitra tsika amin'izao raha sy fotoana izao. Satria ny fanatrehan'Andriamanitra, rehefa misy ny fanatrehan'Andriamanitra dia ny mainty lasa fotsy. Rehefa misy ny fanatrehan'Andriamanitra, ny alahelo lasa fifaliana. Rehefa misy ny fanatrehan'Andriamanitra, ny fantsana lasa harena. Melohany izany dia iantso ny fanatrehan'Andriamanitra itsika, ka hivavaka isika ampandrosoana ny ray aman-dreny pasteur izay hitondra an'izany. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tratra ty fotoana lehibe natokana ho an'ny tanora androany ity. Toka tsy miaraba na manotezitra ho ny tenitsika malagasy ny lasa tsy manao veloma koa na mansosotra dia faly ny tenako. Miarabantsika rehetra tanora maneran-tany tratra ty fotoana lehibe no ity tononona amintsika rehetra ny fiadanana Kristy sy ny fahasoavany ene hitoetra amintsika tsiray avy hatramin'izao ka mandrakizay ndeha atabatra miteka mafy izany voninahitry ny tompo ao amin'ny soratra masinao dia misy tanora niavaka marobe. Anisan'izany ilay atao hoe Josoa Zatovo, tanora voatendry handimbian'i Mosesy. Tao ihany koa ry Daniel mpaminany izay mbola tanora fa nitoerany fanan'Andriamanitra ary anisany conseiller manokana ny mpanjaka tamin'izany vanim-potoana izany. Tanora ihany koa izany Josefa izany, vao any amin'ny 30 taona dia nitondra sy nanapaka ny tany Egypta. Inona ny tiana tongavana? Hoy ny tompo hoe ninona ataonareo na amin'ny teny na amin'ny asa dia ataovy amin'ny anarako izany. Manasanao mpitiavana hitsangana, hivavaka, ametraka ny fotoana eo tanan'Andriamanitra satria antoko ny fahombiazana amin'ity anio ity ny fametrahana zao fotoana izao eo tanan'ny tompo. Hivavaka tsika ary. Roahana koa ny fanaratsy. Satria raha mivory ny zanak'Andriamanitra izy dia mba miodiody koa Satana. Ka atotosa sy alavrary an'izao fotoana lehibe izao dia vavaka koa tsika. Roatsika ny fanaratsy ny asany maizina dia iseho ny voninahitr'Andriamanitra amin'ity fotoana lehibe anio ity. Sa tsy izany ve? Zay tehaka mafy ary voninahitry ny tompo hivavaka tsika ankehitriny. Jehovah-Andriamanitra ray eo, ndreto zay miantso ny anaranao anatin'ity andro lehibe maneran-tany raisanay ho an'ny tanora ity miainga eto amin'ity gymnase ankoay ankoron-drano ity. Fotoana lehibe ty Andriamanitra zay natokany tanora naovana hetsika hifampitafatafana mivantana koa amin'ny ray aman-dreny am-panahy lehibe dia ny ray aman-dreny pasteur Meolona Mivaty. Hoy ianao hoe ninona ataonareo na amin'ny teny na amin'ny asa dia ataovy amin'ny anarako izany. Koa dia mametraka ny fotoana feno
Asany maizina dia maneningely loatra an'izay izy fa ozy ilay fiteny izay hoe lasan'izay ne ny ratsy rehetra. Ngatahako ianao amin'ny tian'io ty tena androka faran'izay mafy ny asany maizina satria tsy tiany satana ho tanteraka amin'ny fotoana lehibe setsika goavana tahaka izao. Mivonona ianao ary vavaka sy droka ny asany maizina. Vavaka tsika. Jehovah Andriamanitra ray, tsy mitsahatra izay ny miantso anao. Ianao le Jehovah Andriamanitra Abrahama, Isaka sy Jakoba no antsoinay. Dia le Jehovah mitoetra ambony seza fiandrianana, le manana tere tahaka vato jaspisy kariny ao lariavana amin'ny terrain émeraude manodidina ny seza fiandriananao. Ianao tompo le zaitrizaitra izay ka mandrakizay. Ianao le alfa sy omega, fiandohana sy fiafarana. Midina ianao Jehovah Andriamanitra ray eto amin'ity gymnase couvert Korondrano ity. Midina ianao sy ny herinao, midina ianao sy ny fahefanao, fapetraka feno am-pelantananao zao fotoana izao. Ny rano zanak'ondry ihany koa tompo, le nanreseny Mikaela sy ny andragona tany an-danitra, handrakotra n'ity gymnase ity, handrakotra ny fitaovana rehetrarehetra, handrakotra ny fanamafisam-peo, handrakotra ny mpanomponao tsirevatra ny etampy-doka hatrany am-palady. Fa ny asan'ny maizina kosa, ny asan'ny Lucifer sy Beelzebub izay tady any elinkeliny eto, dia raha nay mandidy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy atao avy ambony ny fanondronao ary. Roatsika ny asa maizina tsy ho tafatoetra eto na kely akory azy. Ny anaran'i Jesosy Kristy tompony fahefana rehetra ny an-danitra izay ty tany no androana ianareo Lucifer, miala amin'ity toerana ity ianareo. Tsy manana anjara toerana amin'ny fitaovana rehetrarehetra, tsy manana anjara toerana fahefana amin'ny etitsy izay atao etonareo, fa didinay, roanay, mivoaka, miala amin'ny anaran'i Jesosy tompony sabata, tsy hanana fahefana eto. Ny afony Kristy andorana anareo. Apoy, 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 potika, rava, reza ianareo satana tsy manana fahefana eto. Ny fanahinao Jehovah irotsaka amin'ny fahafenona amin'izao toerana izao, ka ninona atao eto teo ambany fitarian'ny fanamasina voninahitra ny aranao. Anao Jehovah nisaotra ny tera nihaja voninahitra mandrakizay. Ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay tompony sabata, ilay lohan'ny fiangonana, eo an'izany vavaka izany. Halleluia, amen. Lasanao ary azy toerana ny anaran'i Jesosy. Ry raha lasirana bavy malala aho, aoka ianao feno fifantohana amin'izao fanombohana izao, satria vonina iseho manokana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra hitondra fanavaozana ngezabe. Averiko kely sao dia variana ianao. Vonina iseho manokana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra hitondra fanavaozana be dia be androany. Miankina amin'ny fandresen-dahatra avy aminao ny toerana sy ny toetra hipetrahan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Raha resy lahatra ianao androany fa tsara Andriamanitra, dia afaka maneho ny tsara eo amin'ny fiainanao izy. Raha resy lahatra ianao androany fa mahery Andriamanitra, dia afaka maneho ny heriny eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Raha resy lahatra ianao androany fa magaga Andriamanitra, dia ho feno fahagagana eo amin'ny fiainanao. Manaiky ve ianao fa afaka hanao fahagagana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra? Ataovy ambonin'ny tananao raha manaiky ianao fa hanao fahagagana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Asaiko ampitiavana ianao mba hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Mpaminany Daniela dia asany laza fa tsy isy mpanompon'Andriamanitra ho resy anady izany hoy izy. Mety izy ianao androany ho mpanompon'Andriamanitra, mety izy ianao androany ho ambany fanatrehan'Andriamanitra. Raha sitrakao dia asan-drato moramora ny tananao androany, asan-drato moramora ny tananao raha maniry fikasihan'Andriamanitra manokana ny fiainanao. Aoka ianao ilaza androany, tazomy ao Jesosy. Antsoy Andriamanitra hitazona ny fiainanao androany. Resy lahatra ny tenanao fa vonina ny andray ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra ianao. Hoento aho eo akaikinao Jesosy. Eo akaiky ny herinao tompo. Fa miandry anao toy ny voromahery izay Jesosy.
toy ny voromahery eo tompo andeha tsy horeraka ao Jesosy tenao le Jesosy mahery lokombany no ilay fitiavanao tsy mety ny fiainanao raha tsy miankina amin'Andriamanitra androany tsy afaka ny andresy ianao raha tsy miantany amin'Andriamanitra androany aoka ianao anolotra ny tenanao sy ny hoavinao amin'Andriamanitra aoka ny fiainanao atolotra ao an'Andriamanitra androany raha sitrakao aty avereno izany tompo ity aho ovay ny foko vaovao Jesosy sokafo ny vavanao idiran'Andriamanitra androany ovay ny foko vaovao Jesosy miresy amin'Andriamanitra mihitsy ianao zany ka ny fahasoavanao tompo ka meny isabatan'olona tsirairay aoka meny ny fiainany isambatan'olona tsirairay avy tompo fahasoavanao resao mihitsy Jesosy androany tompo fantatro fa ny falemeko androany dia ho resiko noho ny hery fitiavanao Jesosy fa ny falemeko androany Jesosy dia ho resiko izany tompo dia ho resiko isambatan'olona tsirairay avy izany tompo noho ny hery ny fitiavanao lehibe Jesosy asandrato an Jesosy ny tananao androany izay mila fitazomana ny fiainany androany asandrato ny tanany tazomy Jesosy aoka fegeno fiaino ny herinao sy ny fanatrianao zay toerana izao Jesosy oento hoe ny heno vy Jesosy androany eo akaiky ny falebiazanao tompo eo akaiky ny herinao eo akaiky ny voninahitsao eo akaiky ny famenanao Jesosy famenanao tompo mahery ao tompo famenanao tompo mahery Jesosy androany tompo mahery ao tompo andeha tsy horeraka ao Jesosy mahery fianao le maherinao ka mompaly fiainanay tompo androany noho ilay fitiavana resy lahatra ny tenanao androany fa tsy maintsy hovainy Jesosy ao anatin'ny fotoana fohy izany aoka ianao iantso ny fanatrian'Andriamanitra atrany antsoy Jesosy anampy ny fiainanao resao izy ampio ao Jesosy ampio tompo mbanalako anao tokony mbalalana tompo fa mahery ianao mbalalana fampanangana ianao Jesosy ka ianao Jesosy velona anao kanjaka feno anatinay manjaka feno am'izao toerana izao anao Jesosy atsombadio ny fiainany isambatan'olona tsirairay avy tompo vai ny saiko ka zay sitrakao no safidiko ny hery fitiavanao lehibe Jesosy ka zay sitrakao Jesosy no safidiko izany tompo no andanany isambatan'olona tsirairay avy izany no ny hery ny fitiavanao lehibe Jesosy raha resy lahatra ny fangakan'Andriamanitra anao atao ambony tananao an Jesosy azao izy tazomy Jesosy tazomy ko fengerino tompo oko fengerino Jesosy feno ny atsaranao feno ny falebiazanao feno ny fangakanao tompo androany oento italieno vy Jesosy androany eo akaiky ny falebiazanao tompo eo akaiky ny voninahitsao eo akaiky ny fanangananao famenanao tompo mahery tompo mahery ao tompo tsy horeraky nay mpandehanana tompo tsy horeraky nay mpandehanana izay satria anao mahery mombanay tsy horeraky izay tompo fa anao mahery mombanay tiany Jesosy anao raha mbola nandran-tananao azy androany asandrata bobe tananao anakirody anazao izy tazomy amin'ny hery fitiavanao
tazomy amiyeko ny angananao, tazomy amiyeko razavanao Jesosy. Fenoy, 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 fenoy. Oeto mitaniry be Jesosy. Eo akaiky ny fanem-piasanao to, eo akaiky ny fisandrata, eo akaiky ny he. Famiananao to ny voromahery, to ny voromahery ao to. Andeha tsireraka ao Jesosy. Fianao le Jesosy maherinao ka ombany noho ilay fitiavanao ty. Andeha tsireraka ao Jesosy. Fianao ny momba anay noho ilay fitiavan Jesosy. Afaka amin'ny tanana mafy anao an'ilay mpanjaka, ny mpanjaka sy tompontompo. Eto Jesosy androany, ataovy tsapanao zay teboka zay, mandalo sedra mafy ny fiainanao. Mety anao le tanora na elikeliky ny olona, mety anao le tsy mendray mandreny lanja mihitsy ao an-trano, mety anao le tanora efa kivy ketraka, fa ina ihany ty zava-misy eto amin'ny fiainana. Mety anao le efa sikiazakazaka hoe ny amoron'ny kopo androany, fa eto Jesosy. Ataovy tsapanao zay teboka zay hoe eto Jesosy androany. Ry namako, tsy ny toeram-panomponao ny ilain'Andriamanitra, tsy ny fianarana vitanao ny ilain'Andriamanitra, fa mitady toe-po Andriamanitra androany. Ny atao hoe adorateur dia tsy mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toeran'ny créature, fa mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toeran'ny créateur. Izy ianao raha tsy teo Jesosy. Ohatrany ahoana ny antom-pisinao eto amin'ity tany ity, ianao le miezaka miseho milay ao anatin'ny tambajotra serasera ve nefa ny ao anatin'ny marary potika malahelo. Fantatro ny tompony adatriana. Ndao ilaza amin'i Jesosy andro, mety mamitaka ny fiainana eto amin'ity tany ity, fa Jesosy izy ny afaka hiazona anao amin'ny lalana izay zavatra. Ndao ilaza amin'i Jesosy andro any hoe tano mafy Jesosy. Lazao azy ny tahita ao anatin'ny fonao. Tsy mafikitra nininy ianao raha ianao niezaka ny azona azy. Azo mafy ny tanako to, raiso ny fiainako ho anao. Tsy mila olona Andriamanitra, olona hiazakazaka, tiana-karena, tianana zao rehetrarehetra zao kanefa tsy manana toe-po. Fa mila ny toe-ponao Andriamanitra. Tsy mavesatra zany niady rehefa manana toe-poraka an'Andriamanitra tsika. Ndao iraintsika zany androany fa mbola hoana lalana hitondrany fiainanao. Aloha izy niazona anao isan'andro san'andro, nasarotra azy ny lalana. Iraha mifonao zany androany fa afaka mameno zay bangy eo amin'ny fiainanao Jesosy. Lalana makany an-danitrano, makany an-danitrano, mety fianalahelo ny fiainanao tongena. Fisedrana tsy maintsy lalova, tsy maintsy lalovanao. Aza vela sakana anao tsy araka amin'ny tompony ninina misy, na atao amin'ny fiangonana, na eo amin'ny fiainanao andavanandro. Lalana makany, mafy sarotra lalana, fa mibanjina ohatra Stefana, mibanjina ny falebiazana, ny fisedrana, tsy maintsy lalovanao. Aza velanao atao sakana tsy androsony zany. Ao firety kely totondronao dia izao ndroso foana hoe nino manolona ny fiainanao. Aokanao ilaza tompo tsy emotra, fanaraka anao. Tano mafy aho, tehirizo anao mandrakizay,
azomafontany raisony fiainako anao hoanao tantarana tovolahy anankiray ao anatin'ny herotreno tanteraka rehefa tao anaty lalambe mikodana anankiray tao anaty autoroute izy avo vidy katikatana amapolo taona marina nanio katikatra io fandray andro zay izy rehefa tonga anaty autoroute dia maty ilay fiara kivy izy ketraka izy fa tao aorinan tao nisy rangahy lehibe anankiray nanaraka azy tamin'ny fiara katikatana efa osa dia osa fa nanontany azy io rangahy lehibe io ina ny olana amity fiaranao ty maty foana fa ina ny diranao amin'izany ianao antitra be indray ve ny tokony nanoro amin'ny fiarako firy-taona nananako ty fiara ty fa tsy mbola nanao ohatr'izao dia nesaka nandeha any le ranamana fa maty foana le fiara izy ka mandingana 100 metatra fa arandio le rangahy be tao arina le aleo ary mba jereko ozy raha sitraka ao tsy mila nao aozy le zatovolahy mingavy aozy aleo mba jereko ny fiaranao fa rehefa nanaiky le tovolahy io ary jereo izy akatezerana fa 5 seconde monda niondrean'ilay rangahy lehibe tao anatin'le fiara dia velona le fiara kaka le tovolahy hoe fa izy ianao fa manina zatra tsy vitako tao anatin'ny 3 taona vitanao anaty 10 seconde dia hono rangahy be hoe zany monsieur Ford pary amin'ity fiara ty namokatra amin'ity fiara ty fa za koa miteny tanora tongeto androany tongeto ny lehibe lavitra metra monsieur Ford afaka manova ny fiainanao anatin'ny 10 seconde montsy noho izany mitady toe-po mila manaiky Andriamanitra mitady toe-po izy androany masazo azy mety andalo fisedrana tahaka izany koa ianao tsarovy fa Andriamanitra afaka manarina fiainana ho an'izay manana toe-po nasarotra azy averintsika izany androany anatin'ny fifianivana lalana makaningantra mety ianao le mitomany foana rehefa tsisy mahita hoe na fisedrana olalovanao tsy maintsy olalova aza vela sakana anao tsy araka amin'ny tompo zany fizaho androso voana inona malona tombotsy emonzao fanaraka asarate teorizo mandrakizay fiarako aminao ty sosialy mety seta olana marina se você é da menina, se você é cantora, se você é canerizado, vai dar mate. O sofá é o final delas ao tudo dentro da literal. Vai que não vai precisar de faquinzar. Sabe o fantemante? Se uma noite ensina na mariquita do Faurinho Nunes. Nessa casa que você tá nessa primeira milha, quando tu não saiu nesse infanto como na diamante, mas tu é cristiano na peça que yala fanfur, yala de sos, foi na aula já o tu peta zuma fia de sos, ao feminal. As horas e beijo, vou mandar que seja feranonto, a sua fruta. Sei adoradora da Taylor, uma fé, tá numa aventura. Uma raça diferente, não se social. O tanura tem na aventura.
manatrika eto Andriamanitra raha lasy ranabavy ny seza fiandrianan'Andriamanitra mihitsy noho ny batainy a dia nataony teto ampovoantsika amin'izao toerana izao ho tahin'Andriamanitra manokana ny tanora ny apokalipsy izay manatrika eto androany ho fitaratra amin'izay atao rehetrarehetra aoka ho tadidinao mandrakariva fa mbola tany akiboneny ianao dia efa nivolavolain'Andriamanitra ho mpandresy ny fandresena sy ny fahombiazana no anjara omen'Andriamanitra anao androany lazao amina manao akaikinao zany ny fandresena sy ny fahombiazana no anjara omen'Andriamanitra anao androany aka ho tadidinao fa ny tanora miaraka amin'Andriamanitra dia tsy resy anady tsy mandeha irery ary manana hery afaka manova ny tantaran'izao tontolo zao raha manana fanantenana sy mino an'izany ianao androany tananao akavia sandrato ambony dia ny tananao akavanana atao avy amin'ny fonao dia andao tsika hira hoe ny fanantenako Jesosy tsy ho levona raha azonao atao dia akopino masonao ao anatin'izany hira izany aoka ianao hifantoka tanteraka raha nabavy rehetrarehetra ny fanantenako tsy ho levona Jesosy tsy ho levona Jesosy koa iny tsy hamitaka indro efa akaiky avy Jesosy maranata ndao veritsika zany androany ny fanantenako tsy ho levona Jesosy koa iny tsy hamitaka anao Jesosy indro efa akaiky ny andro amonjy ana avy Jesosy maranata zava-maneno ho anao zay manatrika eto androany aza varina miondrika mijery ny tany intsony raha sitraka ao dia hiandrandrao ny lanitra jereny fahalebiazan'Andriamanitra zay tonga manatrika eto androany zay andro izay zay no andrasako zay andro izay zay no andrasako zay no andrasako hiverina ny mpamonjika hiverina ny mpamonjika ho hitako izy anatrika ho hitako izy anatrika ny sandriny no atsampiny ary hoe tiny am'izay toerana antramin'izay sombitsoviny sombony andry no fantatro sombiny any no fantatro famin'izay dia ho ambarany ahy famin'izay ambarany reo zava-miafy ny fanahy kuninare raha sitraka ao tonga eto androany andao veritsika iny atoerana zany ery zany ny fanantenako tsy ho levona ny fanantenako ataovy mafy ny feo anao Jesosy koa iny tsy hamitaka anao Jesosy
indro efa kaiky ny andro amonjy ena maranata ndao veritsika rehetra mpandroazany mifanatena manasasika rehetra azo toerana anatin'izay aleo mba asiana orakoraka sy tabataba be da miziminazy sao dia misy milaza manko ny tanory nefa aizakory anyty an'io ty dia aseho antsika eto no mahatanora ny tanora makina sa tsy makina raiky tsara efa tafapetraka ny tompo amin'ny sisa fiandrianany a andao ratsika ao anatin'ny fifalianandroany fampizarana dia sady omena fafapo no maso a ny zava-panatsy ataontsika ambany zavatra any koa misy any koa ny afatrapitaina mbola maro be ny zavatra ho avy eo rehefa avy eo a noho izany ity ziminazy ity raha araky nambarany tompona ndraikitra dia fady zavatra anankitelo ny zavatra fady an'izy ity voalohany ony dia fady olona motomotitra fady maninona fady olona motomotitra faharoa ty toeranyity ony a dia fady olona tsy mitehaka fady olona tsy mitehaka izy tsy hoe tena tsy mihinana fa tena hoe fady mihitsy ary ty toeranyity ony dia fady fahanginana asina orakorako sotra tompoko zao a satria ny olombelona no arian'andriamanitra saina vatana fanahy noho izany rehefa mipetraka ny ara-panahy dia andao mba omena fafiny ihany koa ny maso a ao anatin'ny didia zay rahantsika amin'ny jarada mba rahantsika amin'ny orakoraka mafiatrany azajana ny orakorako
mbola sina tabataba be oni zaratsy nakipany ahoana na finatra le teo sady mitaiky nareo miteny hoe milay le teo isa roa telo eny ary andao ratsika ray zareo avy eo ambody rotra Respire, regarde bien. Le ciel n'a pas fermé ton histoire. Dieu écrit encore ton destin. Hier tu pensais abandonner. Respire, regarde bien. Le ciel n'a pas fermé ton histoire. Dieu écrit encore ton destin. Hier tu pensais abandonner, fatigué de trop lutter, mais la grâce t'a porté quand tes forces t'ont quitté. Écoute cette vérité que personne ne peut changer. Tu es encore là. Ce n'est pas je crois en toi. Ils ont parlé de ton nom, ils ont douté de ton horizon, ils ont dit elle n'ira jamais loin, mais Dieu écrivait ton lendemain. Quand les portes se fermaient, quand ton cœur tremblait, quand personne ne te voyait. Oh, ce que Dieu prépare pour toi, personne ne peut l'arrêter. Ce n'est pas un hasard, Dieu n'a pas fini avec ton histoire. Lève la tête, marche avec foi, le ciel travaille encore pour toi. Cette compassion se renouvelle pour toi. Si tu respires aujourd'hui, c'est que je crois en toi. Chaque matin une nouvelle grâce, chaque larme laisse une trace, chaque chute devient une force quand Dieu dirige ta course. Alors avance encore, le Seigneur de ton cœur. Regarde ta victoire, Dieu n'a pas fini d'écrire ton histoire. Relève-toi, marche dans la lumière, ton miracle est déjà en train de naître. Naza tamukwanga, nainu zapamise, namuru na maya.
Asodiaka be ho any ambody roatra mankasiraka an'zareo tsika tao anatin'iny seo mahafinaritra be iny a mbola ho avy fotoana manaraka koa mbola me zavatra tsara be ho an'ny tanora izy a na ho an'ny antitra ho an'ny voateraka nanatra ny amboaka mbola azo ny anjarany avokoa araka ny hitantsika tao anatin'ny tselam-panentanana maro samihafa tany a dia ity ny fotoana ity anio ity ny fotoana ahafahan'ny ray aman-dreny zanaka mifankahita asitapatapa be zay vonina miady hevitra okalova tsy mandona tsara zany fanambarany ray aman-dreny tena mpiandohana ihany amin'ny hoe nandehibe ny resaka tao ao fahoana marina fahoana mihitsy dia nisy ny teny hoe zay tena ho avy dia nisy koa ny teny hoe zay koa tsy anaiky dia ny sasany teny hoe zay tsy ala le mpanakanto manaraka mbola ho avy ao ry mbola ny teny hoe mbola mijoro foana zay mbola mijoro foana sy ho tapatapabe hita mihitsy hoe mbola tsy nononareo any e zao a iroso anatiny fandraisana ny tanora indrindra atao anatin'ny fikambanantsika ekena sa tsy ekena oraitsika eto izy androany a marobe koa nefa nanirina isika manaraka amin'ny alalany tambajotra tserasera tambajotra sosialy a na ny hainao manjery maro samihafa na ny haino vakijerany keo a re tsy avela ho diso anjara ao anatin'izay rehetrarehetra izay fa ihany koa tanteraka ao anatin'izay a fifampitana ao anatin'ny fanontaniana petraka fanontaniana valiana mitsangana ary valiana mipetraka ny amty androany a ity atsakany hoe tanan'izay tanora rehetrarehetra ato atsakany ambony tanan'izay tanora le tanora manko manahirana be firy-taona hatramin'ny firy-taona rehefa mbola fantatra hoe mbola afaka mijoro ianao dia tanora zay asiana tiaka mafy be ho an'ny fatanoranao izy andray ny tsy te alao anatin'ny fatanorano mihitsy isy mamy be aho tsy maninona noho izany mila karakaraina ny vatana tsy atao malotony fo ny am'ty anio ity a dia fanokafana ny fotsika anio hevitra ampitonina ampanajana kanefa mahatafita zay tiana ambara ihany koa am'ty anio ity ihany koa no amalinareo zavatra be dia be zay tana anatina nitikitika ny saitsika tany hoe fahoana faiza takitaky ny ahoana ndray zany dia ho valiny eto zany am'ty androany a ity zao a nareo afaka mitsangana kely vetivety afaka mitsangana kely do mba hiary hitsangana kely aloha tsika rehefa nona mantsy ny olona anankiray dia te hipetraka foana izy rehefa mipetraka foana ny olona anankiray nona dia miasa amin'ny vavony akavia io vavony akavia le mahatonga ny olona te hivanitika zany foana rehefa nona sanareo rehefa nona tsy te himemezany foana tsy re ohatra zao ataonareo zao mivanitanitika ohatra zany ao mba raha nana kely ty a izy aloha ny faly androany a sao dia metsara velatsy tena faly ao are ao rehefa mikadiny eo ray aman-dreny a dia miembotra kely tsika menakavy miembotra kely dia miaramana hoe tonga so ao a andao asiana nakely asiana famerena kely milohany idirandray aman-dreny eo zany ao ary asiana rotoroto kely ao anatin'ilay izy a miara miembotra kely miembotratra kely miembotratra sady miendrikirika kely miendrikatra kely miendrikatra kely a isa roa telo miara mandroso tonga so le tonga so atao tsara e any a ao ary rahantsika nakely ty zany le ao anatin'izay rehetrarehetra zay a dia tonga dia mitohy mozika tsika rehetra tehaka mafy eo faliny foko dia nareo mitehaka mafy sady misaotra ny tompo tehaka mafy eo misaotra ny tompo tehaka mafy eo faliny foko e tehaka mafy eo faliny foko e ao a tehaka mafy mandray pastera dia mitehaka mafy tsy miveravera ao are tehaka mafy mandray pastera tehaka mafy mandray pastera tehaka mafy mandray tanora zao ny fotoana tonga ny ora ao tehaka mafy mandray tanora raiky za tadity ve izy teo ohatrany ananjy tadity manao hoana tena bogosa tovolahy hitako velany eo zany aty aloha mijery eo midobodoboka be nisy ny foana Eli zao teo fa nisy defa misy zay miara-mody amika la kokoa amin'ny vadiny Eli ao ary a andao veritsika ry izy teo miaraka amin'ny la mozika amin'ilay be ao ary a tehaka mafy eo faliny foko e tehaka mafy eo faliny foko e
ohatra ao ary averitsika tsara le izy teo a so dia eo indray misy gaga be fa inona ako ty razisy a raiky za ao ary teaka mafafalo ny foka teaka mafafalo ny foka teaka mafomandra pastera teaka mafomandra pastera teaka mafomandra itanora teaka mafomandra itanora zoranora ao a ndao ary ampandrosotsika zareo andray aniray amareo pastera maiola ao anatin'izay asiteka ao an'andriamanitra tompolasy tompokavy eny ary somary manasanao aka toerana kely vetivety ao anatin'ny fotoana foy aloha dia amin'ity an'io ty naverimberina ary mbola ho averimbery koa andeha amerina fitsipika sy lalàna kely isika satria isika olon'andriamanitra ary ny olon'andriamanitra izany a mahay manaraka lalàna mahay inona ny olon'andriamanitra averiko kely a somary netahitanina kely fitsika aloha anatin'le satria mafanafana misehatra amikeny ity amerina lalàna sitsika kely ny tenako a amin'izao fotoana izao satria efa akaiky dia akaiky ny ray aman-drenitsika dia efa hiditra ao anatin'ny ivobe satria ty fotoana ity dia ny fifampiresahana eo amin'ny ray aman-dreny sy zanaka noho izany lakotsiny amin'ny fomba fitenenana fa filambanina izy ity ary zavatra tsy maintsy arahana mila fifanajana isika ho antsika rehetra izay ametraka ny fanontaniana na ho antsika rehetra eto an-toerana manatrika eto satria isy ianareo izay ametraka fanontaniana mivantana na ho antsika rehetra any amin'izay toerana rehetrarehetra any manaraka ny lien zoom izany na havaiza antsika na havaiza dia averimberina foana izay hoe mila fifanajana isika raha azo atao alao isika tsy manolona anaran'olona ao anatin'izay rehetrarehetra izay efa misy ihany koa ny fepotona omeny tompon'andraikitra andraisantsika fitenenana dia tsy maintsy averiko ihany tsy maintsy manaraka an'izay isika fa na izany na zany aloha tsy hoe matotra be foana isika eto fa ataontsika mba imeme kely a raisitsika mitehaka mafy be aiza eliteo aiza eliteo aiza eliteo aiza eliteo aiza eliteo raisitsika mitehaka mafy be eli averitsika mafy be nitehaka ho an'ny karakara rehetra raha hitanao mitehaka ny eo akaikinao dia mba ampio izy mitehaka fanampiana ny fiainany ao tsara daholo ve ia za moa zany tena marina efa fay amin'ity miakamiaka tsehitra ity tena marina tena efa fay mihitsy satria voaingana kely a no nanao animation tamina toerana anankiray a nisy any Joseph Dafy nisy any Ariane nisy any les Adeline dia niditra vany Joseph Dafy ao tsara daholo ve dia tsisy namaly tamin'izay fa izy ilay olona tsisy ny teny ao tsara daholo ve tsisy ny teny ilay olona tsisy Joseph Dafy hoe sa ho ajanona ve izy ty
dia niteny ilay olona mira dia niry teo Joseph Dafy niditra vany indray Arianna ao tsara daholo ve sisy ny teny sao ajanona ve izy ty e sisy ny teny any tohizo izy ilay olo dia nihira i Arianna niditra vany amin'izay Eli ao tsara daholo ve sisy ny teny sao ajanona ve izy ty dia niara-ny teny ilay olona ajanona enjana benina Eli ny anarako raha mitady olona mahay mihira dia reny betabe hitatsika teo reny misy betsaka reny raha mitady olona mahay manentana dia efa nisy betsaka hitatsika teo reny fa raha mitady olona mahay mampime dia ndana makany amin'ny Francis Turbo dia izy no mitondra anareo lalana makany aminay vasivasa mahita amin'izao hoe efa mandroso be ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao afaka 50 taona eo dia efa tsy mampiasa baiboly any am-piangonana intsony ny olona fa efa telefônina daholo ny miasa amin'izany ohatra ny ahoana raha telefônina ny ampiasana ny am-piangonana rehefa tonga ny vaky teny tonga amin'ny fotoana ny vaky teny isika raisoary ny android anao raiso ny android ny tompo tsy mifidy na Samsung io na Redmi fa raiso ndeha hiara-sokafana ny ao amin'ny application baiboly misy mibitsibitsika ao aoriana ao ohatra misy tsy manana ny izay rehetra tsy nitondra application baiboly dia ao ka hanokatra kizay-ndaira dia hamindra an'izany eny amin'ny diakona mety izay ny zava-misy afaka kelikely eo sanareo hoe tsy mino an'izany satria amin'izao fotoana izao efa karazana telefônina daholo no entina mandeha ny am-piangonana izany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao tantaray kely anareo hoe ohatra ny ahoana ny fiainana mpivady anankiroa ao atokantrano enjana be raha vao mpivady tsy mifankahazo resaka ao atokantrano raha vao miteny zany le lehilahy hoe sery mba manandra tsira kely dia le loka indray ny andrama fa tsy le sira manandra tsira kely ary ny tena zava-misy misy lehilahy anankiray zay izy maintimainty dia zaho izy izy anambady vehivavy mainty amin'izay zay na tsy misakafo hariva ary tsy mba mandry fotsy enjana be zany teknika zany fa ny mandaginina fotsiny ozy izy za mainty noho izy dia za mba miteny anazy hoe za mba ataonao fitaratra eo amin'ny fiainana dia izy le vehivavy izy anao fitaratra hoe vitra fime io enjana be zany zavatra zany tena grave be zany ary ny tena enjana mifamaly ry zareo amin'ny andro alina dia piana ny jiro dia ndao amin'izay ho ny fanazava inona zay vao tsapako le hira hoe tsy androko ny maraina hitako anao kay zany amin'ny alina piana ny jiro tsy mifaka dia tsy andra ny maraina ny ahitana azy zay ny amaranako ny anjarako saotra betsaka naina hatramin'ny farany asitsika tiako mampihoana ny tomplasy mpivavy manasanao hitsangana avy hatrany manasanao ampanajana hitsangana satria efa manibadika amin'ray aman-drenitsika ifanarahantsika hoe miteka isika faramakidanatyabora ty ray tsara atazabotanana dia iteka fana iteka fana
manaza antsika hipetraka tompo lasy tompo vavy. Eny ary tonga ny fotoana efa ny fanomezantsika, tonga ihany koa ny fotoana ny andrasantsika arivombesatra ity fotoana ity. Voalohany indrindra papa, miarabanao zahay ary misaotra anao ny amin'ny fahanasana tamin'ity ity mankasitraka ny amin'ny fahatongavanao. Dia faly miarabantsika rehetra, tanora rehetra tonga amin'ny fotoanan'ny fanomezana, misaotra amin'ny fanasana ny karakaranareo hoe nanasana tenako manokana hiatrika ny tanora amaly ireo karazana fanontaniana maro samihafa zay mety nomanitsika zany. Dia misaotra anareo mpikarakara ihany koa, misaotra anareo mianadahy koa zay mitarika ny fotoana zany amin'ny dinidinika zay ho atao eto. Mankasitraka papa. Ny tenako Fandry sy Tahiry no hiaraka idinidinika amin'ny papa eto. Raha ny tena marina mpitondra teny ihany izahay papa fa ny tanora rehetra mihitsy no manana hetaheta amin'ity anio ity dia miarabanao ihany koa. Ie, miarabantsika rehetra, miaraban'ny pasteur ihany koa, dia mino zay fa afinaritra indray fiarahantsika eto androany. Zany mihitsy amin'ity tapany voalohany ity Tahiry dia resaka momba an'ireo fanontaniana rehetra ao anatin'ny plateforme isika. Misy ihany koa ny fidirana mivantana amin'ny ery zareo manaraka antsika en ligne izany ao anatin'izay. Fa averimberiko kely angamba ilay lalàna napetrakintsika teny am-boalohany hoe resaka fifanajana zava-panano resahana ray aman-dreny zanaka no resaka mipetraka foana izay fifanajana izay misy ny fepotona voafetra ho an'ireo mpametraka fanontaniana mivantana dia manaja an'izay isika izany ao anatin'izay. Ankoatr'izay ihany koa raha azo atao tompo lasy tompo vavy ilay isika tsy mitonona anaran'olona. Eny ary papa ameko an'ny Tahiry ny fitenenana. Eny ary ry fanontaniana voalohany eto moa zany dia izay voarayanay tao amin'ny plateforme izay efa noman'ny One Revelation efa fotoana lavalava izay. Dia reto voalohany reto angamba pasteur ohatrany hoe mety tsy mila valiny loatra fa afaka mandray fitenena ihany nefa ianao orinan'izay. Dia ny voarayanay ato mety efa henon'ny pasteur matetika zao ty hoe mpaminany sandoka hono ianao dia misy koa ato milaza hoe tsy malala fomba ny tanora ankehitriny ny ankabeazany, miala tsiny fa mahitsy ny teniko na dia somary mahery vaika aza. Dia ny manaraka izay ihany koa hoe inona hono ny tanjon'ny pasteur amin'ny teny ireny faminaniana ireny fa nga tsy Jesosy koa moa no mpaminany farany ao amin'ny Baiboly. Ireo telo voalohany ireo aloha zany izay isan'ny notsongainay manokana avy eo amin'ny plateforme satria tsy mpino ato amin'ny fikambanana apokalipsy iny nametraka azy ireo dia tsy haiko hoe manakambara ve pasteur amin'izay. Ya, misaotra betsaka amin'ilay fanontaniana voalohany hoe pasteur Mahiolina mpaminany sandoka 2013 foana ange mampatonga ny olona miteny hoe le mpaminany sandoka fa efa nazavaina lava be le mikasika an'le 2013 ary efa impiry nanazavana azy io na tamin'ny radio na tamin'ny télé fa le olona miteny zany tsinona tsy mihaino izy zany tsy mihaino fa vao mahita izy na amin'ny radio na amin'ny télé dia hovany ny radio dia hovany ny télé dia tsy heno le fanazavahanao dia lasa zay foana. Raha le hoe tsisy tanteraka ny zavatra ny lazainy io na ndray azy dia ny olona miteny andreny olona teraka taty amin'ny l'an 2000 nakaty dia tsy nahita ny zavatra nitranga entre l'an 2000 hatramin'ny 2020 satria mbola zaza izy dia tsy m'intéressé anazy zany zavatra zany. Ka le mpaminany sandoka zany efa tsy vaovao zany fa tonga amin'le fiteny hoe zavatra efa fandre foana fa tsy dia tao magaka zany fa na amin'ny Baiboly ary hoe na Kristia zany lazay ny olona tamin'izany hoe sandoka koa tamin'izany. Inona ny tanjona amin'le faminaniana? Tsisy tanjona le faminaniana fa Jehovah no milaza hoe tsy manao na inona na inona tokoa Jehovah tompo raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanompony amin'ny firenena izay misy azy zany. Dikan'izany Jehovah no miteny fa tsisy hoe tanjona lizy ho inona moa ny tanjona fa Jehovah zany alohan'ny anaovany zavatra anankiray dia milaza meloa izy mba tsy ho tapoka amin'ny olona
fa misy ny olona miaino misy ny olona tsy miaino fa ny zavatra nyresahana hatramin'izay nanomboka hatrany amin'ny fitondran'ny professeur Zafy Albert tany amin'ny 1995 hatrany amin'ny 1993 hatramin'ny 1996 nampiongona ny professeur Zafy Albert teo efa faminaniana ny lazaina miloha raha tsiraka tonga tao amin'ny fitondrana eny taona nipetrahany raha mandrika ny elany eo faminaniana ny lazaina miloha mba hiomana n'ilay mpitondra fanjakana ohatran'izay koa ny Flora Valomanana ohatran'izay koa ny Herra Jona Mapianina ohatran'izay koa ny Flora Joel ohatran'izay koa ny amin'ity fitondrana ity vao nanomboka ny taona dia efa nisy faminaniana mikasika azy hoe miomana fa isy firenena vahiny anongana nareo ka Andriamanitra zany alohan'ny anaovana ny zavatra famoahakevitra anankiray raisiny na fandringanana io na ho fitahiana dia mampilaza miloha foana izy raha misy mpaminany ao amin'ilay firenena fa raha tsy misy mpaminany ao amin'ilay firenena dia tsy miteny an'izany Jehova fa zay mitranga eo dia za miteny satria ozy izy ny soratra masina hoe raha ohatra ka misy loza ho avy ozy izy ka tsy miteny ianao dia ho faty ny olona noho n'ilay loza ho avy fa adiniko aminao ny ran'ireo olona ireo fa raha niteny ianao fa le olona tsy niaino dia afaka miran'ireo olona ireo nareo ianao ozy izy raha ho faty ianao fa nga tsy Jesosy irery ihany ny mpaminany farany le olona manontany an'izany aloha tena tsy mialatsiny tena mialatsiny tena tsy mahay baiboly ny olona miteny an'izany ny asan'ny apôstôly io vao nirotsaka ny fanahy masina ty amin'ny toko faharoa dia efa naveriny tsara mihitsy Petera namerina ny tenin'ny mpaminany hoe any aparany any anofony zanakaro lahy aminany anareo sisa zany hoe mbola isy foana ny mpaminany mara-pahatonga ny fihevian'i Jesosy Kristy fa tsy nijanona teo amin'ny Kristy zany Makatritsaka papa ny amin'izay valim-panontaniana izay mino fa feno dia feno ny ao anatin'izay marina maro isika nametraka fanontaniana tao anaty plateforme tao no sokajiana izy ireo ifandimbidiby andeha eo amin'ny écran ihany koa izay karazana fanontaniana izay fa misy an'ireto fanontaniana reto papa sitrakay sy teninay raha mba sitraka ao no tena tsy maintsy hamalina azy ho asesiko angamba izy reto avy amin'ny tanorantsika atao amin'ny fikambanana avokoa ho asesiko angamba ireto fanontaniana ireto dia mamaly azy tsirairay ianao avy eo ataovy somary miadagadana sy satria mandrainao ty dia sao dia tsy azo atao miadagadana eny ary voalohany ao anatin'izay ny fitondram-piangonana fohy be ve tsy manana vina ny anorina na anangana sekoly école primaire collège na lycée université apocalypsie satria 30 taona ny fiangonana izao tena ifonana raha efa misy nefa tsy haiko ho an'ny tanora Rane Tomasina no nanoratra an'izay fahotana ve fandinana faharoa zany fahotana ve ny mianatra sabata izahay bedy foana ao an-trano hoe mila mandeha mivavaka nefa ny any am-pianarana koa lasa tsy afaka manao fanadinana rehefa tsy mianatra foana mba hampafantaranay ny tokony ataonay tanora avy ao amin'ny Fohibe Ambohimarina izay fantaniana fahatelo salama fa inona marina ilay hoe manendro olom-baositra tsy mahazo mananatra mpitandrina ve zany ny loha olona na pino na dia mahita zavatra tsy normal ataon'ny pastera fa lasa manendry ny olom-baositra izy ireo manao an'izany dia ahoana ipaolina nanatra ny kefasy matetika dia entin'ireo pastera anaovana abus de pouvoir le izy dia izay no mahatonga ay manontany azafady fanontaniana avy any Toliara somary mitovitovy kely amin'iny ihany koa ho resahana aty ihany hoe fa maninona kay misy lalàna avoaka ny pastera na fampianarana anakananao ny pino nefa ny ankohonanao indray no avelanao manao azy ohatra ny hoe tokony tsy mahazo manambady ianao rehefa misaraka raha toka mbola velona ny vadinao nefa hitanay hoe misy manao an'izany eo amin'ny ankohonanao ary farany atao anatin'ireto fanontaniana ireto amin'ity tapany voalohany ao anatin'ny fanontaniana ny plateforme ity fa maninona
Mandrapa voasoratra pasteur izay noty izay dia apatsahivina kely sika fa misy ihany koa rana mantsika avy any amin'ny faritany no manaraka mivantana ity fiarahana eto ity dia rehefa avy eo izy ireo handray anjara metraka fanontaniana amin'ny pasteur Mayola ihany koa amin'ny alalan'ny fidirana mivantana ao amin'ny Zoom. Fanontaniana farany pasteur alohan'ny amalina hoe alana tsiny indrindra. Resaka fanambadiana le farany teo iny. Averina kely sa. Afa voaraiky. Fanontaniana farany fa maninona rehefa olona manam-bola atao amin'ny famina dia indraindraina be fa raha olona somary sahirakirana ara-bola dia tsy asiana dikany firy ohatra hoe mangataka fiaonana amin'ny pasteur Mayola ao amin'ny fohy be. Fanontaniana aveny antsahatsy resy izay fanontaniana izay. Averina kely izy teo le farany le nataonao farany teo. Fa maninona rehefa olona manam-bola atao amin'ny famina dia indraindraina be fa rehefa olona somary sahirakirana ara-bola dia tsy asiana dikany firy ohatra hoe mangataka fiaonana amin'ny pasteur Mayola ao amin'ny fohy be. Fanontaniana avy any antsahatsy resy. Fanontany tapitra sa mbola misy? Zay ny fanontaniana tapany voalohany izy iny ao anatin'ny plateforme izany. Eny ary misaotra betsaka anireo izay nametraka fanontaniana izay nivantana taty amin'ntsika mpikarakara zany. Raha isika hatramin'ny voalohany le ry fitondram-piangonana tsy manana vina ve ny fiangonana 30 taona lasa zay anao sekoly, anao université na anao hôpital. Valiny manana mihitsy tsika, manana vina tsika ary nefa nanao sekoly. Fantatsika efa nisy sekoly tao amintsika fa ny olana zany ilay mpikarakara tsy mpitantana tao zany tsy navita nampandroso an'le sekoly nefany efa tsy mandoa fatrano, efa subventionné ny fohy be ny sekoly amin'ny karama zany fa tsy vitany zareo ny nampandeha. Le micro ampapazafady somary mihetsiketsiky kely. Tsy vitan'le mpikarakara ny nampandeha azy dia voatery najanona le izy zany. Soloana ngamba ty micro fa ohatrany lasa fa itsika le programme eran'ny Madagasikara dia manana projet mihitsy hoe anao sekoly, anao hôpitaly ary itsika anangana université ozy izy itsika zavatra azo atao daholo zany fa ny programme atsika zany am'izao fotoana am'izao aloha zany eran'ny Madagasikara dia io mbola miezaka mividy tany dia miezaka manangana fiangonana dia rehefa avy eo miezaka indray anangana sekoly araka ny faritra tsiraray avy ao anatin'ny vina tsara zany zay fa mbola tsy tonga amin'ny fotoana anatanterahana azy zany itsika zany. Fa ahotana ve ny mianatra sabata io tena ny conscience ny tsirairay mitondra an'io na ny mpianatra na ny tanora na ny ray aman-dreny. Za zao tamin'ny mbola mpianatra classe terminale C za rehefa sabata ny andro 3 heures de mathématique dia 2 heures de physique rehefa sabata. Dia vao nafantatra ny momba n'io sabata io tamin'izany dia tsy nianatra sabotsy tsony rehefa sabata ny andro zany. Niteny le prof de physique hoe tapako ny tanako izy raha afaka baky iny Mayola iny fa satria fantany hoe tsy mianatra sa rehefa sabata zany 5 heures de temps ozy izy ny matière de base mathématique sy physique dia mandritry ny taona ianao tsy hianatra dia ho afaka ao dia tsy afaka tokoa tamin'ny taona voalohany dia tamin'ny taona faharoa ny double zany tamin'ny taona faharoa vao afaka baka zany. Fa io finoanao ihany mitondra an'io
na hianatra ianao na tsy hianatra rehefa sabata dia finoanao ihany mitorony dia anao sy Andriamanitra. Rehefa matoky an'Andriamanitra ianao fa hainy manao zava-magaga aminao na dia tsy hianatra ary ianao sabata dia hain'Andriamanitra manao fagagananao. Rehefa tsy matoky ianao tena tsy ho tafavoaka raha tsy mianatra, raha tsy manao kory rehefa sabata dia manao kory tsika rehefa sabata. Fa iny tsisy hidiran'ny fiangonana iny na ny ray aman-dreny na ny paster fa anao sy Andriamanitra efa malala ny didiny iny zany. Zay nga namaliko an'ilay hoe faotana ve ny mianatra sabata na ny miasa sabata zany. Raha ny dity aloha zany dia tokony tsy hianatra rehefa sabata, tokony tsy hiasa rehefa sabata. Fa firy moa amintsika miasa sabata satria tsisy hivelomana, tsisy asa. Raha vao tsy miasa sabata dia voaroko amin'ny asa, dia miasa tsika rehefa sabata, indrindra any amin'ny firenena vahiny any tsy afaka fa tsy maintsy miasa. Fa iny Andriamanitra ny malala ny ao am-ponao sy ny ao an-tsainao, ny antony hoe tsy ahafahanao miasa, tsy ahafahanao mivavaka rehefa sabata, na tsy ahafahanao mivavaka satria mianatra ianao rehefa sabata zany. Fa raha ny tokony ho izy tsy tokony zay. Fa io moa zany tsy lalàna mahafaty hoe raha vao miasa ianao sabata dia aringan'i Jehova, raha vao eo ny eo. Raha vao mianatra ianao sabata na manao fanadinana sy ny sisa dia aringan'i Jehova ianao. Tsisy an'izany anefa tsika sy ny finoantsika ihany mitondra an'iny. Dia ny ray aman-dreny koa maray aman-dreny azy mety miteny fa tsy voatery anaiky ny ray aman-dreninao koa ianao zany anao manokana iny zany. Fa hafa ny fifandraisanao amin'Andriamanitra mikasika an'iny. Ahoana marina ny fantelo zany manendry ilay voaositra. Misy paster manao zavatra tsy mety, dia misy paster manao adalàna, dia tsy azo atao ve miteny an'ireny paster reny sy ny sisa. Azo atao zany, azo atao zany. Fa ny atao hoe manenjy ny voaositra dia ty ianao manala baraka azy na manisy ratsy azy. Raha misy paster hitanao hoe manao zavatra tsy mety, azo atao nge manatona anazy. Misy paster hitanao hoe manana fahalemena, azonao atao nge manatona anazy. Fa tsy avoaka any amin'ny fatapoko fatam-pirenena any amin'ny tambajora rehetrarehetra any hoe dia ry paster ry manao an'izao, dia ry paster ry manao an'izao. Fa samy manana ny fahalemeny daholo ny olona tsirairay avy, fa tsy hoe raha paster izy dia anjely, hoe raha paster izy dia tsisy fahadisoana. Fa tsika mahita amin'ny baiboly aza fa na dia ny mpaminany ngeza be anankiray malaza be eo amin'ny baiboly, mpaminany Jeremia, nasain'ny Zedekia nandainga, dia nandainga izy mba tsy hahafaty azy. Satria hoe raha zany zavatra resanao faminaniana resanao amiko zany ozy izy ry mpanjaka Zedekia, ny fantatry nyreo conseiller manodidina anareo fa ho avy ny Babilôna na Afrika eto dia ho baby ty firenena ty, vonon'ireo ianao. Fa rehefa mivoaka avy ato amiko ianao ka manontany ireo hoe inona ny resan'ny mpanjaka taminao, dia teneny hoe nyteny aho hoe azagadraina antsony hoe fa mba avoay, fa aza tenenina amin'ireo conseiller kireo zany zavatra teneniko zany. Dia nandainga tokoa Jeremia tamin'ireo olona reo, dia tsy nivonon'ireo olona reo izy. Ka izy io aza mieritreritra ianao fa hoe rehefa paster na za miteny dia anjely dia tsy misy fahadisoana, tsy misy fahalemena. Dia ianao no miteny no manana marina koa tsy mba misy fahadisoana, tsy misy fahalemena, fa tenenina mpitiavana ilay olona, atonona manokana izy raha misy zavatra fantatrao momba anazy hoe za mba misy resaka tiako atao aminao fa mangaviako anao mba tsy ho tezitra, fa tiako hamarinina fotsiny hoe marina sa tsy marina, za maheno fa misy ohatr'izao, misy ohatr'izao, misy ohatr'izao. Marina ve zany sa tsy marina? Dia miteny hoe marina zany, fa inona ny antony mampatonga an'ilay izy? Mety zao izy fa mba eto mibavaka eto mibavaka mba ho afaka satria mbola voafatotra. Zay ianao tsy manisy ratsy ny voaositra ianao raha manao an'izay. Fa raha tevatevainao ny voaositra, opaopainao ny voaositra, asianao ratsy le voaositra, zay ianao no manendry, zay ianao no manendry. Dia izao koa Jesosy mihitsy nilaza hoe aza manao zay ataon'ny fariseo sy ny mpanao ara-dalàna ozy izy, fa zay lazaina atao fa izy milaza zavatra tsara, fa ny zavatra ataony mety zavatra ratsy. Ka ianao zany raha manao ny zavatra ratsy ataony dia miara-maty miara-very aminazy ihany ianao. Izy nefa milaza zavatra tsara, dia satria izy milaza zavatra tsara dia tsy arahanao zavatra tsara teneniny, satria izy hitanao misy klemo dia maty atoka ianao zay tsy nanaraka ny zavatra tsara nataony zany. Zay ny manendry an'i Jehova. Tsy mahazo mananatra ny paster ve? Azo atao zany, atao ampitiavana, tsy maninona zany. Za reny misy miteny amiko hoe zao paster tena tsy mety ataonao zao makatsy makaroa, dia za tsy miteny an'ireny olona hoe fizako anao mba hiteny
fa efa hanavezako ny tenenanao amiko fa rehefa miresaka amin'ny olona ianao amin'ny fitiavana amin'ny fahalemem-panahy dia mamaly ianao koa le olona amin'ny fitiavana amin'ny fahalemem-panahy fa raha miresaka amin'le olona ianao ny aviavy be dia mety le olona ho aviavy aminao koa izy na mety izy alefaka any aminao. dia zay ny ilaina communication miresaka amin'ny olona zany hoe raha tiampita hafatra anankiray ianao tsy mila mitratrevatreva be fa raha vao mitratrevatreva be ianao dia tsy voaraina iny fa anohatra anao koa no mamaiky eo andohany zany. Misy lalàna manokana ve ataonao anakanana ny mpino tsy mahazo manambady raha misarabady nefa ny zanakao manambady. Ny manambady aloha dia ty efa nazavaina foana zany fa averiko inona ny atao hoe manambady dia inona ny atao hoe tsy manambady. Ny atao hoe tsy manambady dia olona anankiray tsy mbola vita soram-panambadiana, tsy mbola vita fomba tao amin'ny fianakaviana, tsy mbola natao mariazy tao amin'ny fiangonana. Raha mbola tsy nandalo amin'izay ianao dia tsy manambady. Fa ny atao hoe manambady nisy fangatahana dia nisy soram-panambadiana dia nisy mariazy ara-dalàna ianao zany eo amin'ny fomba n'ilay gasy ara-dalàna amin'ilay fangatahana zany vodiondry ara-dalàna koa anao amin'ny lalàna sy ny tany sy ny firenena soratra ara-dalàna misy lalàna amin'ny feny fanambadiana dia ara-dalàna koa anao eo anatreny fiangonana mpivady tena ara-dalàna. Zay ny atao hoe manambady. Ny atao hoe misarabady zany dia mpivady vita soratra ara-dalàna ianao dia nanao divorce tany amin'ny tribunal dia ny sarabady ianao zany ny dikan'izay. Ka raha ny sarabady ianao zany ny lalàna ny soratra masina dia ny vehivavy tsy mahazo manambady raha tsy maty raha lehilahy. Ka raha ohatra mbola tsy maty ny vadin'le lehilahy no manambady le vehivavy na zanaka pastery izy na zanaka lola na zanaka diakona ka misoram-panambadiana any amin'ny fanjakana dia zay dia tena rahan'ny baiboly mihitsy zany zay. Ka hoe mbola nisy fisehoana indray dia misy soram-panambadiana indray dia atao mariazy vaovao indray amin'ny fanambadiana. Dia mitenenareo hoe ny zanako tena nyteneniko mihitsy fa za tsy hamonjy ny zanako fa za tena nyteny mihitsy hoe ianao sarabady tsy mahazo manambady ka hoe isy olona ho tonga aty amiko angataka hoe zay vady fa dia anao fangatahana tsy ahitarirana zany aty amiko andeha hisoratra any amin'ny fanjakana tsy anaiky an'izany atao mariazy any amin'ny fiangonana tsisy fiangonana anao an'izany. Zay pastera manao an'izany roaso tsy d'accord amin'izany ka raha miteny ny zanako ka raha miteny ny zanako tsika hoe manambady tsy manambady izy fa manana ray zanaka zavatra samy hafa zay. Donc ka tena za tena tsoroko aminareo tena tonga nanatona ana mihitsy ny hoe ingarainy tamin'izany hoe ahoanao izy fa tejaza ny zanakao fa za tonga ho avy zay angataka anambady teneno petra tsara lahy ho teneno dadany latsaka aty aminaty ataoko mihinany angany laisany raha maka aty aminaty eo zany mampianatra hoe tsy mahazo manambady zay ny sarabady raha tsy maty ny lehilahy dia lehilahy tonga aty angataka ny zanako sisisa ka zay nge mifankaty dia mifankatiavanareo fa tsisy mifanaiky an'izany dia mpivoaka zany dia miteraka zany kinona moa zany tombo ihany ny apokalypsy fa tsy mahazo mivady zay tsy nanota taminareo dia mitorabato azy ka inareo zay misarabady zany raha ny vehivavy tsy mahazo manambady fa nareo tsy voasakana hoe tsy mahazo miaraka amin'olona any tsisy masakana anareo amin'izany. Hivavao mafy le raika taloha zany mba ho faty mifadianina dia mivady nareo dia zay zany lizy fa za tsy hoe koriny hoe zanako zany dia ho arovarovako za fa miteneny zany za tsy hamonjy andreo zanako ireo dia za koa mitenenitsika. Misy olona mako ny teny hoe mampiemitra ny toetra ny zanakao sy ny nama sisisy
ny adalany zanako ve ny iverenanao lalana, ny adalany zanako ve ny averenao raha ohatra ka very izy de very araka aminy koa ianao, de ianao zany ny Pauline miaraka aminy ko. Za ve ny adalan'ny olona ry sy ny toetran'ny olona ry de zay ny tsy vavahako, de zay ny tsy anompoako an'Andriamanitra satria manafitoina nahy inona mahita ny ry sy ny sisa. Nga anao malala raha afaka pitso afaka 10 taona na izy efa any amin'ny 20 taona any izy vao mibebaka am'izay de miala ny ratsy fanao ny rehetrarehetra de teny am'izay hoe raha eo tsarovy ary efa any amin'ny fanjakanao any ianao Jesosy fa efa ho tapitra ny androko. Tsy fantatrao zany ianao ary mety maty aloha nefa ianao ny veriny. Za de miteny amintsika azakinina amin'ny zanaka pastera mihitsy na vadina pastera na pastera ny fiainam-panahintsika fa rehefa ny baiboly iny miova ny famarinana mena amintsika de zay ianao vao tokony miala. Mazava angamba izay de rehefa manambola dia indraindray raisina be le olona amin'ny foibe fa rehefa olona tsy de manamanan-katao de ahelikelika sy ny namany. Raha misy olona manao an'izany de zao ny torohevitra ameko anareo, mibebao anazy mba eto mibavaka izy mba hiova amin'izany toetran'izany fa zany manana toetran'izany daholo ny olona fa tsy zany natao any mba fiainam-panahy fa za tsy hitako izy ny olona atao amiko to ka nataoko an'izany. Raha misy nataoko an'izany nareo to amiko to hoe tonga to de nahilikilika ianao manatra kely ety manao inona ty amiko aty indana mipitsika any za mila an'le ngetrogetroka sy ny namany reny. Voatory teny farako nataoko tamin'ny sabata tao hoe anaro ny mpanan-karena mba tsy avonavokevitra. Mbola ianareo koa nyteneniko raha tsika ato amin'ny apokalypsy io manan-karena nefa tsy manao fanatitra tsy manao fafolo-karena za lazaiko aminao tsy avy amin'ny Jehova zany arenanao zany. Zany fe de manampitampo-mpanan-karena zany. Hatramin'izay firy ny olona nyresaka tamiko hoe pastera tady hemitra nge le mba sponsorato amintsika reny fa tsy nanaraka n'le hevitra ohatr' zao fa tokony mba tambatambasany reny fa sahirana ataony antsika raha tsy tazomina reny olona mpanan-karena reny. Zaho tsy manampy tamim-panan-karena zany tsy manampy mbola vao nanomboka mihitsy tadidiko tsara mihitsy tamin'izay hoe anao anomboka hitsangana le fiangonana de tafatsangana le borao de napetrako le rafitra de ary zany ny rafitra hitondrantsika an'izy ity fitantanana ara-bola zao raha manao fafolo-karena dia tsy maintsy asiana reçu asiana valopy eran'ny Madagasikara. Nefa tamin'izany mbola tsisy eran'ny Madagasikara fa mbola teo ampasany sadodo atao de nivory le komity rehetrarehetra de niteny an'izao zay ohatsy izy raha asiana an'izany de miala tsiny aminao fa tonga de anao démission collectif zay iala. Manan-katao re olona reo borao tao anisy commissaire anisy mpanan-karena sisa fa ny ampafolo-karena anay tsy asiana reçu sy ny namany zany ozy izy de reto olona reto tsy mieritreritra hoe zavatra hitatra eran'ny Madagasikara ny ety eran-tany ka hoana no anamarinanao ny fidiran'ny vola miditra amin'ny fiangonana sy mivoaka raha tsisy zavatra mazava transparence. Tsy zay ozy izy ala raha vao tsy anaraka an'io anao toria matsy an'zareo tsy maninona roa zany raha hijanona anareo satria ity asa ty tsy zavatra hijanona eto ampasan'ny sadodo fa eran'ny Madagasikara. De za fe de hoe ny mpanan-karena de tambatambasina fa ny rehefa madinika de ahilikilika mety misy manao an'izany amin'ny borao sy ny sisa ao fa reo borao ny foibe nasionaly reo na ny régional na ny paroasy na ny fiangonana itsika aza mieritreritra fa anjely reo fa mpanoto ohatra atsika daholo koa reo manana ny fahalemeny reo mety mandangy reo mety misoloky olona reo mety manodikodim-bola am-piangonana reo sy ny namany sisa firy moa nefa nisy an'izany tatao amintsika fa zany tsy midika hoe rehefa mpanan-karena de tambatambazana de rehefa olona mandra de ahelikilika fa raha misy manao an'izany de mba ampitao ny tompony andraikitra hoe ianona nanao izay de tenenina izy de anarina izy fa mety misy zany fa azo tenenina zany azo anarina. Zay ngamba le fanontaniana rehetrarehetra tao. Makasitraka papany amin'izay valim-panontaniana zay raha afapo isika andao io rakoraka sy tehaka be tompon'asa tao.
eny ary mbola iverina ety any pasteur rehefa aveo fa mifarana eto aloha ny tapany voalohany amin'izay famaliana fanontaniana izay dia toizantsika amin'ny fandaharam-potoana manaraka indray aza miala nefa fa mbola ho avy eo ihany koa ireo namantsika avy any amin'ny faritra rehefa aveo dia rehefa aveo indray ary izay manome fotoananareo ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny famaliana ny fanontaniantsika. Tandrosan'ny tanjona ao ambadibadika. Tsika telo dasany zany hoe tsy mitana. Makana kely tsika Misy papa. fety eto zany. Aloha Misy ritona zany. kely eto dia makana kely tsika Okay. dia miverina eto ihany. Satria mba te jery fetinareo tanora. Nisy nilaza teny an-dalana teny hoe zazana vetivety aloha. Nisy nilaza teny an-dalana teny satria desy avao no entiko fotsy sy manga. Dia ozy izy olona hoe patron'omby angamba iny ozy izy mba hitan'le satroka. Mankasitraka papa. Tehaka mampeo andray aman-drentsika. Izy amin'ny teny hoe mbola ampiana rehefa avy eo. Mbola ho avy eo afo koa mafimafy kokoa n'olona teo. Isaorantsika izy menadahana ampandroso ny iray aman-dreny pasteur Mailo tao anatin'iny fanontaniana soratra teo iny enoana santenaina fa dia nahazo valiny mafapo isika na dia mbola misy any ary mbola mangy didididika any ambadibadika any zavatra isaorana fotsiny an'Andriamanitra dia hoe ray aman-dreny misokatra ary ao anatin'ny fahatanoran-tsara mahavaly ny fanontaniana isan'ambaratongany izay rehetrarehetra izay. Izay no orinasa ny sofina ny eritreretin'ny saina ny fakafakan'ny fanahy fandao tsy adinontsika ihany koa no manome fahafaham-po kely ho an'ny sofina sy ny maso anatin'ny mozika izay rehetrarehetra izay. Mbola marobe ny zavatra ho avy eo rehefa avy eo dia noho izany azo maika hody. Ay, izay le faty fanefana an'ity toerana ity faty olona maika hody. Atsakana hoe tanany Zenona. Jesosy mofonaina. Ie. Akaina kely fotsiny izy ao anatin'izay minitra vitsy izay Iza ny mpanakano tianareo akarneto? Dia sy teny indray zao eo hoe. Ao anatin'ny fanontaniana dia marina ilay izy fa fitiavana ny tianareo aseho anatin'ilay izy. Ny olona anankiray rehefa mahasaro-piaranao dia ametrahanao fanontaniana hafahafa kely izy. Fa rehefa tsy mahasaro-piaranao izy dia tsy resahanao mihitsy dia aloha izy idonany any. Dia mino fa ny tanora atao anatin'ny fikambanana tsy tanora lemanao an'izany aloha ina amin'ny fatiny any indray. Ane. Andala tsika amin'izay tala mafy be kanto mity. Soandreo olona efa natsoan'Andriamanitra anao an'ity azy ty nankaiza daholy varimbarina any ambadika manao azafady mba sy sofina kely tiry ty sasa adiny sasa
Asio fitabataba be ho ankanto pity dada be daholo zay miakatra eto satsay sao ndratsika dia anaraka ny TSA de Madagasikara resitsika mitehaka be tomplasy tompavy falibesa TSA Madagasikara tonga eto androany a TSA de Madagasikara fanalavana azy dia hoe tanora sa ho an'Andriamanitra androany zay fanalavana azy zay ny tanteraka eto androany zazaty zany
safidy ira ray zay a ao anatin'ny 4 ananay a ho irainy eto androany dia ty iry ty no safidinay a ho irainy eto androany. Mandra-piandrin'izay aloha ary a dia faly izahay fa eo daholo tsika rehetra asiana orakoraka mafy be ary aloha hoe tena vonina ifetsika zany a vonina ifetsika. Misy fifanoloana fitaovana kely a ao aorianao satria artista ny tao alohanay teo dia tsy maintsy misy izay zavatra izay nazanona tsy izany aza nefa dia tiana ihany koa no mampafantatra fa nitarika ty asa Madagasikara dia ankalaza ny 15 taonany ny rana tato amin'ny apokalypsy Atsoatsy. Maro be tsika no manontany hoe any amin'ny Facebook hoe pira vaovao ve zany satria efa tena lasa génération vaovao daholo tsika rehetra zao dia metanora ny ankizy a metanora ny tsika rehetrarehetra dia izay indrindra moa no antony nanaovana hoe ho asiana hetsika ho an'ny tanora androany ndao ary a raha ohatra ka vonintsika ao anatin'izay a dia andeha aveatrantsika. Ampanisitsika iandro lalay iara amiko a amin'ny lalay ty. Fitadiavany taizao ndresaka satria io ny mahazo mibetsaka
tehaka mampeo an'ny TSA Madagasikara. Iroso amin'ny tapany faharoa isika ao anatin'ny fametrahana ny fanontaniana. Mialohan'izay nefa mpimakomanina isika rehetra izay any amin'ny faritra izay hiditra mivatana efa voahomanao ihany koa ny tirage au sort ho an'ireo olona afaka mametraka fanontaniana mivantana. Omena 90 secondes ianareo 2 minitra sasany ametrahana fanontaniana sotra fohy mazava. Fa na izany na zany ary dia anome loka gratuit ny fikarakara amin'ity anio aty. Misy ny atao hoe quizcam na quizcam, zany hoe isafidy aléatoirement na hoe isafidy fotsiny tsy misy fisafidianana manokana fa ny système no misafidy azy olona avy ao amin'ny invité, avy ao amin'ny VIP ary avy amintsika eto amin'ny groupe zone eto ny caméra dia azo loka ireny olona reny. Andao sitsia teka mafeza rehetrarehetra zay. Eny ary rehefa vonona ny teknisianina dia ho ataontsika izay zavatra zay fa averimberiko kely ilay fitsipika kely teo ilay fitsipika kely teo hoe 60 secondes 90 secondes no ahafahantsika rehetra mametraka fanontaniana mivantana izany. Tsotra fohy mazava. Ialana tsiny fa entitra izahay ho tapaka ny micro atsika raha vao mihoatra an'izay. Zany hoe tsy asiana sasiny be intsony fa tonga dia fanontaniana avy hatrany izany. Ndao ary ao anatin'ny quizcam isika ataontsika tehaka foana mpandravoaka an'ilay olona isa 2 telo mitehaka ary tsika tehaka. Mafimafy kosa le tsy hanao zareo raha vao tsy mafimafy mitehaka anareo. Tsy manome loka indray zareo. Ho anatin'izay ny arifenitra asaiko avy hatrany ampandroso an'ny ray aman-drenitsika satria hiditra ao anatin'ny session 2 na ny fizarana faharoa isika. Efa avy ny quizcam? Dao ary isa 2 telo tehaka. Izahay mivoaka ao amin'ny affichage azy izy teo afaka verina ve no mahazo loka. Ao ary zaho moa tsy mahita fa nareo mahita azy ao. Io izy io metsika teka mavelo izy fa izy nahazo loka voalohany. Quizcam faharoa alefa ihany tehaka. Io indray no manaraka ometsika teka mafy be. Ary ny fahatelo farany alefa ihany tehaka. Aiza izy efa io izy ametsika teka mafy be tompoko lasy tompoko vavy. Ireny olona voatsonga ireny asaina avy hatrany anatona ny tompon'andraikitra amin'ny fotoana ahafahanareo andray ny lokanareo izay hozarain'ny mpikarakara izany. Izay ny hoe la izany foy fa iroso amin'ny fandaharam-potoana manaraka isika dia hiditra amin'ny tapany faharoa amin'ny fametrahana fanontaniana. Efa vonona ve ianareo avy any amin'ny faritra? Mbola tsy vonona ianareo avy any amin'ny faritra ka ny toerako vetivety ariako aloha. Eny ary papa satria moa betsaka ny fanontaniana izay napetraka dia tsy ary ho voavaly avokoa izany rehetrarehetra izany fa amin'ny fotoana tokony mampety azy dia omena ianao daholy ny fanontaniana rehetra tsy ankanavaka napetraky ny tanora sitraka istelinay papa raha mba avakinao izy ireny.
Ia, dia fanamariana kely antsika tsirairay avy ho an'izay nametraka fanontaniana tao amin'ny plateforme dia araka ny teny fandro teo hoe ho amenan'ny papa izy ireny rehefa avy eo dia aza manahy fa tsy navoakanay ao ny anaranareo raha ohatra ka hoe izay mampisalasalanareo fa efa tsy napoitra daholo ny anarana fa ilay fanontaniana fotsiny no imprimena dia nomenan'ny pasteur daholo amin'izay voaray daholo ireny etaetantsika ireny raha sanatria hoe misy tsy voavakinay sy fandry atao anatin'ity fotoana ametrahana fanontaniana amin'ny pasteur ity. Ankoatran'izay efa ireto miseho ato an-damosina ireto ireo olona voatsonga folo angamba izy ireo raha tsy diso folo voalohany ametraka ny fanontaniana amin'ny vatana jereo kely ary ny jeton anao hoe numéro firy ianao dia asaiko avy hatrany ianao anantona ny tompona andraikitra amin'ny toromarika izany ataon'ny akaviako ato ny tompona andraikitra manantona azy avy hatrany ireo olona voatsonga ireo ny laharana fa 720, ny laharana fa 820, ny jeton laharana fa 3, ny jeton laharana fa 10, ny jeton laharana fa 13, ny jeton laharana fa 12, ny jeton laharana fa 12, ny laharana fa 7, ny laharana fa 15 ary ny laharana fa 10. Asaka avy hatrany isika rehetra manasa antsika mpanajana hitsangana ireo olona voatonona ireo anantona ny tompona ndraiky raha tombadika ato andaminana an'izay fanontaniana apetraka izay tahiry. Ia, fa mandrapitonga zareo eo amin'ny toerana eo moa zany manko nametraka izay fanontaniana izay dia mbola toizantsika tamin'ireo fanontaniana izay voaray tao amin'ny plateforme ihany aloha ny fiarahantsika dia ny voaray ato izao hoe fa maninona kay raha au lieu de mividy 4x4 sy fiara vaovao ireny vola ireny no fanampiana anamboarana fiangonana indrindra ny eo ambony marina izay efa ela loatra tsy mbola vita ny olana mantsy dia ireny fiara nataon'ny sasany anambanina ny mpino sasany kanefa fananana iombonana izy ireny ny tiako tenenina dia hoe priorité aloha no tokony hojerena pasteur. Dia afaka tonga dia mamaly an'izay avy hatrany pasteur ary. Ie, tika zao nanome fanampiana ny traboina tany faritra Tomasina sy Matsinjo iny. Ny vola nametrika fanampiana tamin'iny 500 millions no nilazaina Babemaso. Fa tsy nilazaina dia fa tsy nilazaina zany satria hoe manimba ny sifon'ny olona sy ny sisa koa aiza koa dia misy an'izany. Dia hoe maninona ilay vola hividanana 4x4 fa tsy anaovana le fiangonana sy ny sisa zany. Jerevana ilay fiangonana nataontsika reny fa ataovy ny valeur an'ireny fiangonana efa vita reny raha reny fiangonana 40 mètres sur 20 reny tsy latsaky ny raha kely indrindra 3 milliards no lany amin'izy reny. Fa ny 80% zay vola 3 milliards zay ny fohy be daholo no manome azy. Raha tsy faly amin'izany nareo dia aza mitehaka. Io tany anaovana fiangonana rehetrarehetra io dia fohy be daholo ny mividy azy amin'ny 10 karena. Ny 4x4 zany ambina amin-javatra. Io 4x4 viditsika io tsy pena tonga diny dekasy fa trety io farafahakelin'io 24 mois ny tretin'izy io. Ary ireo concessionnaire reo ary izy mihitsy ary miantso anao hoe tsy misy apport pasteur fa tonga diny dia maka fotsiny ianao dia maka azy aninao fa mandoa azy isam-bolana fotsiny ianareo fa tsisy première versement. Fa reo tômôbilina tsika mifohy be reo ary mbola tsy ampy anaovana ny asa na isaky ny sabata fotsiny ary sy ny andavanandro. 4x4 misy toerana tsy vitanao zany na toeranaiza na toeranaiza dia mba eritrereto moa zany takany hoe pisikity milaza hoe mahay mampanakarena olona nefany na ny akanjony ary rovodrovitra dia izy koa ny olona ino an'izany. Dia raha za zany zao mbola nandeha vao foana hatramin'izay dia androany ana ny DDC vao toy ny olona fihinana koty fa nakaiza ny 4x4 fa asehontsika amin'Andriamanitra, asehontsika amin'ny olona ny voninahitr'Andriamanitra fa tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra zany.
ary mbola ino tsara koa nya tena resaka défi karana sinoa amerikana frantsay reo vahiny eto amintsika reo gasy manan-karena be reny mitaingina 4 daholo reny ary reny milaza fa tsisy andriamanitra ao aminareo mahantra anareo mivavaka ao dia ahoana ho a reny ny olona reny mantsy an'andriamanitra olona tsy malala sady tsy manompo anao amin'ity jesosy maty atsasaky ny herinandro ity tsy mivavaka sabata sy ny sisa midingidingina mi4 daholo miseho mizesta hoe fivavahana mampahantra dia ahoana ianao itsika zanak'andriamanitra no hitapifipifo ny lony reny fa asehoako fa raha mahavita an'izany reo ataontsika hoe babilonianareo ny olona manompo an'andriamanitra koa mbola hain'andriamanitra mahavita mihoatra an'ireo defi zany ary ny tena tsoroko amintsika tena fierteko mihitsy ary tena isoroko an'andriamanitra mahitatsika tanora zava tanora ohatra atsika zao mahazo zavatra tafita mahazo tôbila mahazo trano mahazo 4 ary ataovy mihitsy ny fijoroana fatokiana an'andriamanitra fa za exemple pratika fa za ry arenina ny deparako tamin'ny fafolo-karena io fa io fafolo-karena io natongavana amin'izao toerana zao ka raha itsika rehetrarehetra tanora reo manomboka amin'izany za lazaiko anareo mahazo 4 daholo tsika raha tsy mino aza mitehaka dia imagineo fotsiny eny imagineo fotsiny itsika rehefa tonga le fanontaniana dia teneno tamin'ny vavaka voalohany apokalypsy ngamba olona 2 nanana tôbila zao tsika firy ny manana tôbila firy ny manana 4 dia zany aseho amin'ny olona misy sasany tena efa ahoana navitanareo trano ahoana nazonareo tony 4 tony dia misy mamaly natao amintsika nga hita le fitaky mahiolona tamin'ny apahafolo-karena nazahoana eny io ny fitahany tamin'ny apahafolo-karena zay dia zay natongany eo aza dia mba manetso rehefa nareo koa dia ohatra ny tsy afaperan'zay any mialatsy ny papa manapaka ny teninao fa efa tafakatra ato ihany koa ny larana fa 12 asaika avy hatrany ianao andray ny fitenenana manapatonga ny zandry kely tsika manao fanorenana fiangonana ary fanorenana fiangonana 80% reny fanorenana fiangonana rehetrarehetra zay atao reny dia ny foibe no manampy na fividianana tany tôla carreau ciment ny ferme etrarehetra fotsiny reny ny ferme vingeza be atao amin'ny fiangonantsika reny 4 million raha am'ireny nefa firy ny ferme ilaina am'ireny fa reny tsy vitany fiangonanao toerany reny fa zany mako tsy tapatabaina sehosehoana amin'ny olona any hoe zaozao lazay ny olona miseho milaiko fa tsy avaperan'izay inona fa tsy lazainy zany fa ny olona tsy malala io mitabataba io dia zany tsy dia mataitrana amin'le olona fa raha mba nytanio kely hoe ity fiangonanareo ty vola taijadolo nanaovana an'io carreau io ity fiangonanareo ty vola taijadolo nananganana ny rindrina io ity fiangonanareo ty iza nanome ny tôlona io betabenga ny olona milaza hoe io fiangonana io avo ambony io ve dia olona vitsikely io dia vitany tôlona fiangonana lavabe tsy efa 4 metra io vita le izy vao mivanaka ny olona dia izy ny olona hoe alany volany mahiolona izy akoa moko odoye makasitraka papa averikely ny fitsipika 7 seconda na 2 minitra sasany anao fitenenana sotra tompoko miaraba pastera dia miaraba anareo menada dia miaraba atsika rehetra ny fanontaniana amin'izao fotoana zao moa entsika ombenimbeny fa ny tanora no avy firenena ao zao fitenenana kanefa ankehitriny dia misy ihany koa ireo tanora zay atao hoe miala sakana ka rehefa tonga zay fialana sakana zay dia midona fitiavana misy ny olana any ka lasa mamony tena ka ny fanontaniana tiako apetsaka pastera mba tsy horona ny ankizy amin'izay hoe famonona tena izany satria lasa tsy asa hoe tsy matoko tsony ve tapitra ny fotoana fitinina kely ahoana ny ataon'ny ankizy amin'ny tsy famonona tena betabe tokoa ny tanora misy fakiviana zany amin'ny resaka fitiavana eo amin'ny fiainana eo amin'ny ray aman-dreny dia mety manana an'izay tendance zay hoe te amony tena ary nazary misy miresaka amboko miteny hoe tena kivy pastera amony tena aho ozy izy mantsy ahy toy izy mantsy azy hoe laso atoroko lalana ianao raha amony tena
dia misy teknika malaky dia malaky mihitsy aza mihinana fanafody tsy anina reny fa reny mbola mety oentin'ny olona any amin'ny hôpitaly ianao dia voatsabo dia mety tsy maty fa tonga dia rehefa misy camion mandalo reny dia atsopazo ao ny lohanao hitsahany a tonga dia eo ny eo anao dia vita na rehefa mandalo le masinina makany ambony manambola iny a tonga dia ndia andraso tonga dia miplonge eo ambany lala masinanao a hitsahany tonga dia vita ianao fa zao mamono tena dia very satria tsy isy fotoana bebahantsony fa tonga dia namono tena izy dia namono tenana izy dia namono olona dia very ny mpamono tena ka zay tsika kivy amin'ny fiainana ka te hamono tena dia approsiana mba hamono tena amin'izay mba mitombo ny olona very satria hoy izy ny soratra masina hoe taka mifasika any amin'ny ranomasina nisan'ny olona very raha sakananao le olona vao maika izy mitady hamono tena za moa zany nitenen'le olona hoe za ve mba torohevitra menao anahy ka zay kenao dia hamono tena ho ako dia hatramin'izao izy mbola tsy namono tena fa raha sakanana iny vao maika iny lasa iny raha sakanana za koa fa saika namono tena tery amin'ny Carleton fa niteneniko reo voadona mpitiavana tamin'izany efatra amby roapolo taona tamin'izany a nisy sipamanja be tena tiako be zay fa nisarahany a paritaka mihitsy a amono tena ho aza niakatra tery amin'ny Carleton tonga dia ndery ambony be reny tsy jery ery ambany ery raha zao moa lany latsakany ka tsy maty raha tsy folapolaka daholo clé maina la mandeha any verina moramora nandeha noty fa tsy vitako le izy ka tsy maninona ary zany raha te hamono tena dia mandana aloha fa rehefa tonga ny andro hafatesanao tsy maintsy maty ianao fa raha mbola tsy tonga ny andro hafatesanao mamono tena ianao dia clé maina mivilavilany eny ianao mandrapatofatsanao ndray fa tsy ka ny olona tsy maty raha tsy tonga ny andro ka aza matahotra ny olona mono tena zany zany sao dia mba tsy mpanlariny saika mono tena kivy tsy maninona fa za koa fa nisy sipanteny anahany zany koa tamin'ny za classe de terminal nisarahako izy dia hamono tena hoana izy resaraka amiko raha sarahako dia zany teny taminy zany ary tia mamono tena hoako za raha tia maty efa afaka misolo hafa ndray aho za ndray lajainy fa tsy vanina hony a hatramin'izao izy mbola efa bebebe any izy amin'izao fotoana zao mbola tsy maty izy ia mankasitraka ny pasteur amin'izay valiteny izay a efa vonina eto ihany koa ny jeton larana fatelo amby telopolo dia afaka mandray fitenena ianao fampatsahivana kely a tsy manao fiarabana ntsony fa 9 sekondra ihany ny fotoana omenanao dia tonga dia ny fanontaniana avy hatrany no apetraka ohatra ny fanontaniako a raha efa manana trano ianao manan-karena be dia manana volamena betsaka atao inona zany le volamena pastera ohatra ny hoe tsy afaka ravana le kavina zany efaiko hoe tsy hanaovana fa ho an'ny collier sy ny rojo nefa maninona lezany tsy azo atao saotra to saotra betsaka manan-karena manana volamena sy sisa atsika tsy miravaka za zany tsy hanazava-tsony hoe iny ny antony tsy hanaovantsika firavahana fa zay zany tsika efa anatin'ny fampianarana apokalypsy reny zay ny tsy ravahana fa nisy olona tany Antsirabe a nanana firavaka volamena betabe sy collier gourmety volamena betabe a dia tsy naresy lahatra anazy niditra tato amin'ny apokalypsy izy tena tsy afaka amin'le arena be amin'le volamena za ozy izy io ihany nanakana anaty tsy nidirako ozy izy dia ina zavatra antrango izy nareo tateorina nangalariny le mpiasany tao daholo le volamena ny rehetrarehetra le mpiasa vaviny lasa tsy isy nijanona nany anankiray ary nefa nanan-karena be izy a volamena daholo zany dia teo izy vao tonga saina hoe ay moa zany tsy hoetiko any an-dandro ty arenako ty sady tsy hoetiko any am-pasana fa alohan'olo tena ho an'Andriamanitra dia misy manontany anahy atao ahoana ary ny anay ozy izy ny volamena sisisy fa zay manany areny dia amidio aho satria tsika tsy miravaka dia amidio dia anaovo asa soa anaovo zay tianao anaovana azy dia ny mbola eto anao fa ianao rehefa maty tsy hitondra volamena ianao rehefa hiakatra ny danitra tsy hitondra volamena na ny arenanao ary tsy hoentinao any fa raha misy azonao soa anaovana azy dia ataovy amin'ny olona na amin'ny fiangonana na amin'ny mpiaramonina na amin'ny fianakaviana na amin'ny namana mankasitraka ny amin'izay valim-panontaniana izay tiaka mampetsika rehetra efa voninao ihany koa ialana tsinika vetivety efa voninao ihany koa ny avy any a farafangana any a raha vonina izy a avy hatrany dia afaka miditra mivantana efa ao ve efa afaka miteny dia avy any farafangana ya maheno ve maheno tsara tompoko
eny ary sodra betsaka na amin'ny fitenenana avy tia farafangana tanora maromaro moa zany afaka fantanina fa voafetra amin'ny fotoana fa misy fanontaniana anankiray zany a zay misongainay manokana dia hoe manana fiara maromaro ny fikambanana kanefa rehefa jerenany aty amin'ny faritra somary sahirakirana amin'ny asa fitoriana ny amin'ny ohatra hoe mety famonjena loza tapoka nefa ny fiara mifagongo ao amin'ny foibe avokoa sao dia mba afaka mba zaraina ihany koa asiana fiara aty amin'ny faritany na ataoko hoe ao anatin'ny province anakenina zay fantaniana avy aty farafangana torato saotra betsaka tsika avy any amin'ny faritany fa tsara be le fanontaniana zay tena tsara be mihitsy le fanontaniana napetraka anao ndre-pandeha nisy faritany anankiray ny resaka zay paster ozy izy mangataka katikatara anankiray omenana ety dia ozy izy zao hoe tsolana zany ho hafa zao omenanareo ny katikatara fa ianareo no mikarakara ny entretien ny tobile io voalohany indrindra ny tompona andraikitra n'io voalohany amin'ny tobile io dia ny paster anareo ka raha no entretien ny katikatara anankiray rehefa mavita 5000 kilometre dia mandany eo amin'ny 5 millions FMG eo na mihoatra kely isaky ny 2 volana zany na 3 volana ividy pneu 4x4 ianao any amin'ny 3 millions 4 millions any vidiny pneu 4x4 anao réparation an'io anao fa misy simba dia mandany amina 1 million foana ny gasoil an'io zay ianareo ty toerana daholo miantoka an'izany raha omena 4x4 ianareo dia farafahakeliny mandany 200 000 ariary 1 million isan-kerinandro io tobile 4x4 io fa io tobile 4x4 io koa mety ampiasain'ny paster anaterany zanany raha mianatra izy na ohatran'izany fa rehefa misy mararo nareo dia hoetiny io koa rehefa misy fahoriana dia ampiasain'io tobile io ka vitanareo ty amin'ny faritany ve ny andraikitra n'io tobile io zany amin'izay entretien mikasika azy zay fa raha vitanareo l izy dia menanareo fa tsy olana mihitsy fa tsisy problème zany zavatra zany dia ery zareo ndray ny teny hoe aloha ihany lo moto izy fa tena ohatra ny oalaoala be raha izany satria tsika zao nametraka radio erany Madagasikara nataony fibe fotsiny dia manome ny antenne manome ny émetteur manome ny table mixeur sinsisa ny entretien sy ny fikarakarana an'iny fampandehanana ny radio iny anareo toerana fa vola taiza moa nanaovana radio tsy fa folo-karena daholo ny radio tsika erany Madagasikara io na ny telentsika amin'izao fotoana zao io fa folo-karena daholo inge nampiasaina andreny fa ianao toerana manao azy dia io misy paster mihetsiketsika amin'ny paster mahazo fanampiana amin'ny fiangonana dia tonga any amin'ny foibe izy hoe manahazo vola zao zay mba hividianana tobile dia manatona amin'ny foibe izy dia mahazo fanampiana hividianany tobile misy paster manana tobile tsika misy paster manana moto mitondra vola dia ampiany foibe foana fa arakaraky n'ilay tanjaky ny fiangonana no ahafahan'ny fiangonana mitazona tobile anankiray fa tsy hoe omenao 4x4 anankiray izy nefa tsy ho voavidy ny gasoil n'iny nirakotra am-piangonana ve hividianana lasantsy ny gasoil daholo nefa ny gasoil ray volana ohatra hoe herinandro 1 million nefa nirakotra am-piangonana mety 300 000 na 400 000 dia ahoana no ahafahan'ny fiangonana iny hitazona tobile fa azo atao zany rehefa tena matanjaka tsara daholo tsika amin'ny telopolo teona manaraka mety efa vitatsika daholo zany hoe voninahitra le mpanjaka mpanjaka teka mapetiny klasy Iany re efa misy mijoro ihany koa eto ny ilarana fahafito tamin'ilay voasarika teo dia omenanao avy hatrany ny fitenenana sy 10 sekondra ihany ny fotoana ahoary rehetra atao amin'ny fikambanana hoe anangana ao amin'ny sport aiza ho aiza ary ny vehivavy apocalypse ve ray aman-dreny afaka manangana club ary afaka misehatra amin'ny tontolo ny fanatanjahantena sy ny discipline rehetrarehetra sotra tompo ie izao zavatra ataontsika zao ny hoe tanora za tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy satria hoe asehotsika tanora fa tsika koa mahavita zavatra ohatr' zao dia itsika tanora manangana club na sport na zazavavy io na zazalahy efa nisy zao natreko farany le football le natao teria lasora iny nanatrika tena nanao mihitsy raha nanao baolina mihitsy ateny ohatsika zay nahita azo atao na ny vehivavy manao fanatanjahantena manao sport azo atao daholo zany na ny vadiko ary manao tennis
zako manao tennis milomano manao baskety manao baolina azo atao daholo zany manao sport rehefa sport zany dia azo atao daholo na sport enjana na sport malefaka azo atao daholo sport malefaka resako zany ake eo ambony seza fotsiny a dia mampita tongotra ohatr' zao dia mampita tongotra zao dia mametraka ohatr' zao dia manatsotra tongotra dia manangana tanana dia manao ohatr' zany zany sport malefaka zany fa enareo angamba efa hafa indray ny oetreritinareo sport malefaka fanontaniana manaraka eny ary hiditra avy hatrany ihany koa ny avy ao amin'ny lien avy ao amin'ny zoom izany raha efa vonona ianareo afaka miditra tompoko efa ao ve Ento, maheno. maheno tsara tompoko Avy amin'ny faritany Majunga mametaka amin'ny faritaniana ray aman-dreny pasteur ahoana ny hamaritanao fandrosoan'ny fiangonana aty amin'ny province ankoatra ny Ampafolo Karena satria ny Ampafolo Karena ny olona tsirairay manao an'iny dia tsy tahina ho an'ny olona tsirairay iny misy olona tena hoe tahina azafady kely vetivety hoe ahoana ozy ianao namaritanao ninona ny fandrosoan'ny fiangonana aty amin'ny province ankoatra ny hoe matanjaka ny Ampafolo Karena dia inona manakana ny foibe tsy hanao visite pastorale aty amin'ny faritra karakaratsiny indroisa taona ka tena misy taona mandika ny taona maromaro tsy misy foibe midina mihitsy mba mijery ny fandrosoana sy voakaka aty amin'ny province mankasitraka miala tsinkely paster alohan'ny amarinan'izay fanontaniana izay dia misy ihany koa fanontaniana mitovitovy mifandraiky amin'izay fanontaniana izay avy ao amin'ny plateforme rehefa vonina ny ekipa dia afaka affichena avy hatrany ilay fanontaniana mitovitovy amin'izay raha tsy diso ny fitadidiako avy any amin'iny fahataniny Majunga iny ia dia satovakiko ihany ilay izy hoentsika rehetra salama daholo ianareo rehetra izay manatrika izao fotoana izao mba mitaraina zahay Mahajanga efa tamin'ny 2013 no tongavan'ny pasteur taty Mahajanga izany hoe efa 13 taona amin'ity 2026 ity ny fiangonana tsy mandroso ny zanam-piangonana maty daholo efa zara raha manao ny asan'Andriamanitra ary afa-tsy maharaka ny asa fanompoana tsony efa variana amin'ny lapan'ny tanàna satria voafidy ho mpanolontsaina ny tenany tamin'ny taona 2025 lasa iny raha mijery aty ivelany dia hoe mandroso ny fiangonana fa raha mijery ao anaty dia miady rery ny fiangonana satria tsy misy mpiahy intsony misy fotoana ny fiangonana sy ny loholona niady tamin'ny pasteur ary ny fona tany an-trano daholo ny loholona rehetra misy ihany koa ny fanodikodinana Ampafolo Karena taty Majunga izany hoe misy ireo olona manatitra ny any an-trano manatitra ny Ampafolo Karena ny an-tranon'ny pasteur hoe hivavahana dia aterina any an-tranon'ny pasteur misy olona maromaro makany misy koa ny tany izay nomen'ny olona amin'ny alalan'ny anaran'ny apokalipsy any Antsanity dia nosoratan'ny pasteur amin'ny anarany izay kanefa nomen'ny olona amin'ny alalan'ny fiangonana ny émetteur radio fanambarana novidin'ny fiangonana régionale Mahajanga 40 millions FMG tsy hita fa ny émetteur teo aloha foana ny namboarina kanefa nakana vola daholo ny fiangonana na ny loholona rehetra sy ny diakona rehetra ny fidianana io émetteur io kanefa tsy hita ny vola na ny émetteur novidiana mbola maro ny zavatra tiako ambara fa ny tena mampagaga dia izao ny teny pasteur hoe tsy saky ny foibe hono ny manala anazy eo satria hainy daholo ny secret ny pasteur Mayol inona ary ilay secret nolazainy pasteur ary zany tokoa ve no tsy analan'ny foibe an'io pasteur io raha zava-misy anefa tokony efa hiala ty Majunga izy na dia 13 taona be izao no nitondrany an'ny Majunga tsy mitondra anarana moa zany le olona nandefa iny afatra iny dia afaka jeren'ny pasteur etsy amin'ny écran ihany koa ilay izy teo fa tsy voatery hoe raisina daholo amin'izay mpatadidy fanamarena kely latsiny pasteur satria ny lalantsika hoe ny lalàna napetraka hoe tsy manonona anarana dia izay no ny antony ny assurentsika ny anarana fa pasteur manokana ao Majunga izy io izany ie sorabetsaka amin'le fanontaniana avy any Majunga ny voalohany ato hoe ahoana ny amaretana fandrosoan'ny fiangonana ankoatra ny Ampafolo Karena izany amin'ny lafiny anankiray aloha zany ny amaritana hoe mandroso ny fiangonana dia nisan'ny olona vita batisa dia nisan'ny fiangonana
mitsangana zay no amaritana anazy hoe betsaka ny olona vita batisa dia betsaka ny fiangonana mitsangana. Ny fanontaniana faharoa, fandrosoana tsisy fohy be mamangy aty amin'ny faritany. Mety misy fahamarinany ihany zay amin'ny lafiny anankiray, fa ny tsy azontsika koa matetika itsika tsy hoe faritany enina no misy fiangonana eto Madagasikara. Fa na zao aza arak'ilay misy teny tato hoe tamin'ny 2013 no zany tany farany, zay tsy marina zay hoe tany Majunga farany hoe 2013, fa tsy voatetinao tsika fa misy fiangonana 500 eo eran'ny Madagasikara. Dia raha ohatra zany tetezinao indray mpandeha isaky ny sabata dia tadidio fa ny taona anankiray 350 ny herinandro amin'ny taona anankiray. Dia raha 350 zany zaraina 500,000 dia fiangonana firy zany no tetezinao isaky ny sabata. Fa misy tratra ihany, misy tsy tratra ihany. Fa izay ny ilaina n'le hoe ilaina ny fitaovana eo am-pelantanana zany. Fa misy mandeha ny fohy be amin'ny toerana tsiraray avy arakaraka izay zava-misy any toerana, satria tsy voatetinao anatin'ny herintaona ny fiangonana eran'ny Madagasikara. Fa misy mandeha, za zao fotsiny ary tsy mahavita mitety ny fiangonana rehetrarehetra anatin'ny herintaona. Etrarehetra fa nany ampitan-dranomasina aza angamba ataoko isaky ny 20 taona angamba sa isaky ny 520 taona vao mety tafaverina any. Ohatran'izany koa misy faritra ohatran'izany eto. Dia izay ny ilaina fitaovana, ilaina tôbila hoentina mandeha mitety an'ireny faritra ireny. Manana hélicoptère angamba ianao vao mety hoe havita hitety an'ireny isan-kerinandro. Fa tsika ary tôbila io rehefa nany ato anatiny any ivelany efa monomonina ko hividy hélicoptère io koa no tsy vao maika tsangana daholo ny tandroka rehetrarehetra, manoto daholo ny ondro rehetrarehetra, manoto ny mpiandry. Ka miezaka zany ny fohy be mba anatratra zay tokony ho tratra aloha. Dia ny hafarany moa hoe rehefa misy fitokanana fiangonana na misy zavatra vita dia amin'iny ny miantso le olona, dia mba tsy ny rehetrarehetra ny miara mitokona fiangonana dia mba azo vonjena ny mamangy anazy. 2013 zao ny teo tonga taty farany tatena Majunga farany ianao, mety tsy tao Majunga angamba ianao za fa mbola tatsaiky tamin'ny herintaona sa tamin'ny firy mbola nandalo tany Majunga farany sa oviny izy iny, nandalo tany amin'ny faritra zany fa miezaka mandeha an'le izy. Fa ny farany nandehanako farany tao moa zany zao tany Tomasina zany. Zafady kely pasteur, raha nyle fantanian'le olona teo zany tsy hoe fiangonana isa-paritra le ovanginao, fa mba ohatra hoe manao visite indray mandeha ohatra, na hoe indroa isa-taona ianao isaky ny province dia miona daholo zany le olona. Dia inona le hoe efa zay mihitsy za rehefa mandeha tonga dia de régional no vorina amin'ilay faritra, satria tsy voatety tsiraray le fiangonana rehetrarehetra. Dia tonga dia mamonjy any toerana iny daholo ny olona tsiraray avy. Za mampatonga rehefa maona amin'ny faritra zany dia any amin'ny gymnase ianao na toerana ngeza be ohatran'izao no naovanao fitaom-pivavahana fa tsy any am-piangonana, satria tsy omby le olona amin'ny faritra manodidina rehetrarehetra le izy. Ozy hoe maty daholo ny zanam-piangonana sasany any amin'ny faritra. Tadidio io tsy vitan'ny pasteranao rereo Majunga io asa rehetrarehetra io, fa izay nametrahana loholona. Ny loholona no miara-miasa pastera mitaiza fiangonana, satria faritra anankiray mety pastera anankiray nefa mety misy fiangonana 10 na 20, dia ny loholona no mitaiza an'ireny fiangonana reny. Ka rehefa tsy manao le loholona, inona moa ny azon'le pastera atao? Tsy ho vitan'izy rery io na za koa tsy havitan'io rery raha tsy mpiara-miasa tsika amin'le asa atao zany. Ka hoe maty daholo ny fiangonana, raha maty daholo ny fiangonana tsy pastera rery ny responsable an'izany, fa ny olona ny diakona ny mpiara-miasa rehetrarehetra. Na itsika fiangonana koa miady trano lava fanaraha tsy mifanenjika eo dia kivy koa ny olona. Dia ianareo koa variana manenjika pastera koa, dia indraindray ary misy mpino vaovao tonga ao am-piangonana dia miady le ao am-piangonana fa tsy miraharaha zay mpino vaovao, dia mitaniny le olona dia ka iatiko hoe zany ady be tsy fankataniko inona nidirako ato, tsisy matsiaro tena daholo tsika ao anatin'le izy. Dia variana mifanenjika ohatr' zany. Pastera ozy ianao lasa mpanolotsaina ny commune sy ny sisa, tena zava-dehibe zany. Jereo tsara fa misy gouvernoura tamin'ny andro Mediana sy Persiana, fa zanak'Israely io gouvernoura io. Estera lasa vadin'ny mpanjaka, nilaina daholo zany eo amin'ny faritra misy ianao. Nanareo Majunga zao tsisy fanjakana ikitikitika ny fiangonanareo zany ao, ka hoe ndeha nakatona ny fiangonanareo.
satria ny pasterantsika mihitsy ny efa anatin'ny fanjakana inona ny maharatsy an'izany raha tsy faly amin'izany koa noreo dia aza mite dia ozy izy ianao hoe misy paster manatra pahafolina misy olona manatra pahafolina any amin'ny paster dia paster ve ny diso amin'izany ono a manontany ianao le nametraka fanontaniana paster ve ny diso an'izany fa le olona ny te anatina azy any aminy any inona ny azonao atao aka isaka miteny hoe tera ty amiko dia ianao zany manaiky anatina azy raha fa teneniny zany fa ny mpahafolo-karena tsy isy an'izany hoe atero any amin'ny paster fa atero aiza any am-piangonana ka tsy paster ny tokony omena eo tsiny fa le olona manatra azy fa manina koa raha teriny tiany amin'ny paster any ny mpahafolony ty fa manina tsy aterina ty am-piangonana donc koa vendrana mihitsy zany paster nateriny mpahafolony tsy paster ny diso amin'izany fa manina izy no diso amin'izany ko ianao no manatra azy ihany dia hoe lany paster ny mpahafolo-karena fa tsy aterina any am-piangonana ka aterinao any aminy le izy ko raha lany dia izy ve nomenao tsiny amin'izany fa manina tsy aterina any am-piangonana dia any ianao mahazo reçu ka paster manome reçu ianao rehefa tsy aterinao any am-piangonana le izy za fa miteny raha betsaka ilay mpahafolo-karena terintsika dia be da be ny olona tsy matokona ny mpitantanao aterina any amin'ny foibe te Tananarivo satria ny mpahafolo-karena any ke miakatra tia amin'ny foibe dia alefany aty le mpahafolo-karena mba azonao antoka hoe tonga any tokoa le izy fa tsy anahodikoton'ny olona tao toerana teo dia tsisy atsomy paster zany misy tany nomeny olona dia nisoratana tamin'ny anaran'ny paster ozy izy tsika any Santilly dia tokony raha ohatra manana profo an'izany ianao zany a dia alaivo le juridique an'le tany a hoe ty tany ty a ty ny manamarina fa namena amin'ny paster kanefa ny nisorata amin'ny paster amin'ny anarany hoe nefa nomena ny fiangonana dia mila profo zany fa raha ohatra zany tsisy profo sarotra be ny andray fepetra sy hoe ny ilaza fa mampitombona sy tsy mampitombona an'izany ny émetteur ozy ianao nividina 40 millions sisisa nefa tsy tele volana anaovana azy sy ny karaza sisisa io volanareo vidana ny émetteur io a nalefa taty amin'ny foibe io fa tsy nilan'ny paster tany dia ny émetteur anareo io a ny foibe ny nanomeny io émetteur io ary raha tsy mba ny émetteur anareo Majunga mbola foibe ihany mbola mendraikitra manampy anareo amin'ny fanaovana an'izany sy paster nilaza hoe tsisy na ny foibe aza tsy mahala anazy eo Majunga aza manao an'izany e maninona ary manana toetsaina ohatran'izany paster Arthur na raha pitso ary izy asorona eo na raha afaka pitso izy miala eo dia miala izy fa izy tsy hijesta amin'izany hoe na foibe ary tsy mahala tiana sy ny karaza sisisy paster Arthur ane zao no mbola tonga tia Tananarivo ary izy mikarakara ny zavatra zay atao tokony atao tandrify anazy e fa tsy ny atsika tsy fitiavantsika le paster dia ataontsika an'izany marina fa tsy tanteraka paster Arthur na ny paster ny foibe eo alazaiko antsika zany mety misy fahalemena mety misy tsy fahazakana ozy izy ianao fa firy taona izy nijanona taty firy taona ary paster Ezo nijanona tao aminareo firy taona koa paster Jean Pierre nijanona tao aminareo ary izy amin'ny paster tonga tamin'ny voalohany firy taona nijanona tao fa ny anareo raha voelaela aminareo le paster dia tsy manaiky zay tianareo atao ao sy manaiky zay zavatra tianareo dia aratsianareo dia enjenareo zao a tsisy fiangonana manala paster zany fa ny foibe paster Didé zao tany Tuileries tsy efa 10 taona tapatapa daholo ny olona tany io dia tsy maintsy voalana teto io na isinina e zay tsy manaiky an'io e vakatsy makaroa dia anaovana tatitra ty amin'ny foibe zavatra tsy manjary rehetrarehetra zao amarin'ny foibe le izy tsisy foibe na nalazy tao vo afaka atao izy fa tsy misy an'izany hoe zay fiangonana tonga dia tsy mety aminay paster io dia asorona hoe fa ngaty efidzika ema sa Jesosy mamonjy sapaty fiangonana ino no anaovanao an'izany miala tsiny dia eto tsisy satria direct ty tsy hainareo fiangonana ny toerana ny manala amin'ny paster fa ny foibe koa no mametraka azy ka na hotazononao takaninonareo rehefa asoron'ny foibe dia miala io nisy paster nalefa tany Tuileries vao tonga tany izy tonga dia nanao adalàna be dia nisy olona ny zezesta be mihitsy tao io raha vao asorona ty io paster io tonga dia zara roa ny fiangonana miala daholo ny olona tsy mivavaka anaovany trafic d'influence ohatra zany mba tsy hanalan'le paster zao ny teneniko ho amarin'ny foibe zany zavatra nisy zany raha ohatra ka marina zany dia zao miteny ny foibe
miala io paster io zay mijanona amin'ny fiangonana mijanona zay hiala dia mahazo miala manaraka azy koa fa tsy hainareo no manao trafic d'influence aminay ty hoe satria zao i zao io dia asoro io paster io za tsy azo anaovana an'izany a tsy azo anaovana an'izany nofoibe marinina io fa rehefa miteny nofoibe miala io a dia miala io paster io na izy hijanona am-piangonana na izy hiala raha miteny nofoibe mijanona io sasany miteny hoe raha vao mijanona eto dia miala daholo mivavaka rehetrarehetra ajanony eo dia hitako an'izany miala zany fa nga paster ny vavahanao am-piangonana e mampiteny anglisy mihitsy tenisany moa saotra betsaka ia mankasitraka pasterany amin'izay tiaka mampeo an'izay vampandaniana rehetrarehetra zay mivalina treo ny amin'ny fizarana faharoan'ny fametrahana fanontaniana io manko manao amin'ny point de presse raha aman-dreny ao ambadika izay ary ihany koa efa ivoaka ny tirage au sort ny andiany faharoa ho an'ireo ametraka fanontaniana mivantana ary isy ny open eo ka manana fanontaniana tia napetraka dia manantona avy hatrany tompona andraikitra ataoko aviako ato mifandamina amin'iry zareo amin'izay zavatra izay fa isitaka kely aloha izay telo alohan'ny isitana kely dia tiako mariana zany a tsisy librifine zany hoe niteneny reto tanora reto tamiko reto ny fanontaniana petraka pasterka izy ny mety aminao izy tsisy mety aminao tsisy fanontaniana voaraiko taty na iray azy dia hitantsika amin'ireo karazana fanontaniana reo fa raha ohatra hoe nisy fanontaniana namboamboarina io dia zany tena hoe ty apetrao ty dia ty aza apetraka mety tsy hipetraka daholo reo zavatra resan'le olona reo fa za fa nyteny aza sina censure mihitsy zay fanontaniana hipetraka eo fa ny manompa fotsiny tsy ny azo atao fa raha voapainy lahy dia meko nidaky lahy fa tsy mifanaraka eto tsika fa ataovy mihaja dia mifanatsy tsika dia ataovy milamina tsara le resaka dia valiana arak'izay ka aza sina censure misy fa na miresaka zanakao na miresaka vadinao na miresaka ny ray aman-dreninao na miresaka ny razambenao tsy problème apetrao daholo na ny razambeko aza vao eo ny tolombalona fa valitsika daholo izy saotra tompoko mangarahara tsara ny fametrahana fanontaniana mankasitraka ny pasteur akarivotra kely isika ao anatin'izay alohan'ny risona amin'ny tapany fahatelo amin'ny fandraisana fanontaniana ia efa reo ihany koa moa zany ny jeton tiré manaraka ho an'ny rehefa avy eo dia afaka mimakomanareo an'izay hitsangana metraka fanontaniana ampitiriko avy hatrany hitanjona ao ambadibadika ao ampandroso an'ireo seo manaraka tidra alanatsiny tiaka mampeo any tidra asina tiaka bera mankasitraka ny ray aman-drentsika tsisy mody androany raha tsy miravo zay mandra-piomako manzalao ambadibadika ao dia nintana kely za manao tanora dia nareo manao amilay tanora za manao tanora dia nareo manao mpandrezy tanora vonina avy hatrany mandroso avy hatrany ty resika mitehaka lehibe
mandona sa tsy mandony zay tanora falifaly jiaby ataova ambony tagna ataova ye zay tanora falifaly jiaby ataova ambony tagna ataova ye pull up aparsotsika matrany LVM masivy tabataba mera
Aleo mbola sina tamatama be oni LVM. Zao be dia be ny tanora namatsika manaraka tany amin'ny faritany rehetra tany amin'ny ampitan-dranomasina any a. Nisy nampalahelo kely zareo fa lano no megany satria tena niodina loatra le danse. Aleo mba sina orakoraka be ole mpanaraka amin'ny tambazotra. Makasitraka. Tena hoe mana talenta ny tanora tanaty ny fikambanana. Aleo mba aty amin'izay maso e. Zay. So dia misy fahatsiarovana ratsy indray tamin'ny 14 nisy fahatsiarovana ratsy indray. Toy izany aloha mba hifantoka tampovoany kianjany ilay mason'izao tontolo izao a ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Rehefa avy nomena fafampo tao anatin'ny haitsika tao anatin'ny haidia dia omena fafampo kely indray ny sofina ao anatin'ny zavatra ho aratsika manaraka eto ao anatin'izany rehetra izany. Na dia teo izy rehefa fantaniana be dia be ihany koa no milasalasa saina ahoana ary izany a. Dia atsangano ny tanana izay mbola tsy ala aloha e. Tsy mbola ambony tanana izay tsy ala. Asiana tehaka mafibe izay mbola tsy ala ato amin'i Jesosy. Dia izao malalaka be teto Androany. Any e? Malalaka be ohatran'ny jupon bebe ozy ilay fomba fiteny izay. Rehefa ao anatin'izay malalaka izay dia tena voa mihitsy ilay tena avy any am-ponao fa izay eritreretony ilay akaikinao maneritery anao na manorosory anao. Tahaka indray aman-drenitsika koa tena malalaka izy ao anatin'ny famalina ny fanontaniana. Dia ao anatin'izay rehetrarehetra izay ihany koa no tiako anentanana antsika hoe mila tanora malalaka koa eo amin'ny fiainana. Tsy hoe malalaka dia izay rehetra miditra daholo dia lasa tanora cocktail be. Fa ilay malalaka hoe tena misokafa fo satria ny olona madio po no mahita an'Andriamanitra ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Iza ny mpanakantsika manaraka? Ohatra izao ilay izy hoe ilay anankiray teo hoe na hijanona tsy dia eritsoina nareo dia izay eto foana. Fa reheto manaraka reto indray zareo tsy ala ary tsy anaika ao anatin'ny mozika. Andao re sika amin'ny tia-tana mafy be afa! Jesús, Jesús, calamar, ni das da cosa de la de oro.
Barsatana Anentanana Zaitsia Nike Zaitsia Nike Ultima Nike Lugaretina Sini Urane I want to so Sisia Kaurane Yadercheana, to men's Pandese, Mana of Luana, Aditana Masanga Leana, to you a befe, Tima and to Fruana. Rafiderangan marathon miaraka mitomboka champion Aitsisa sy mifandresena saedena sy famonjena Sena tateraka miaraka mitombo tsireraka Sotsindrindra tompoko Zatsiala Zatsiale Ziale Zialamina Zatsiale Ziale Lefanu Fidina Afaka mitsangana tsika zay te hitsangana Isaorantsika ny afata ao anatin'izay siona zareo teo zay mbola isany koa ny fotoana manaraka fa namiona amin'izareo anatin'izay rehetra izay fa nisy ihany koa ny fifanana izay nataontsika na tamin'ny alalan'ny hitam-bajotra serasera izany tanatin'ny Facebook rehetra tany dia nisy andreo olona nahazo ny fankasitrahana na ndresy ihany koa tao anatin'izay rehetrarehetra izay amin'ity fotoana androany ity dia tsy ataontsika amin'ilay nahazatra nahitantsika azy ity lehilahy anankiray ity fa ataontsika matotra kely indray izy ampandrosoko Eli nomenjanahary anolotra ao anatin'izay fanolorana ny loka ho andreo nandresy izay orakoraka be ho an'le nandresy fizarana loka fifananana
dia tao amin'ny Facebook dia ireto avy no nandresy tao anatin'izay rehetrarehetra izay. Ny nahazo ny laharana fahatelo dia ny coup de cœur azafady dia ny tia mandihy. Misy solotena ve? Mametsika teka mafy be ny tia mandihy e. Reo ny tia mandihy reo. Ny nahazo ny laharana fahatelo dia ny Golden Soldat Mahajanga. Ametsika teka mafy be ny Golden Soldat Mahajanga. Reo ny Golden Soldat Mahajanga. Tsy piasa ny jiramako reo fa Golden. Ny nahazo ny laharana faharoa dia ny avy eo amin'ny Kanto Pitia. Mafy be norakoraka ho an'ny Kanto Pitia e. Ao tsara misy izany. Ny nahazo ny laharana voalohany tamin'ny fifaninanana dity zany dia ny Fama Farafangana. Eky omba pitsika mirakoraka ho an'ny mpandy Fama Farafangana e. Zay dia kasitrany izy reo nitondra ny dia izay voatsirambin'ny vatany atao anatin'izay rehetrarehetra izay atambatritsika ny teka mafy be ho an'zareo rehetrarehetra. Woo! Dao ary. Isaorantsika eliny omenjarary tao anatin'izay fampahafantarina reo nahazo loka tamin'ity fifaninanana dia ity izay mbola mitoy izany amin'ny collégium ho antsika izay mbola maniry izany ihany koa satria efa tonga ny fotoana ifatazana vombona ambadika ihany koa ny namana mpanao gazety hitantsika ihany koa ny ray aman-dreny ifatazana any andora isika mitata mafy be izy hiditra anatin'ny fizarana fahatelo. Azazana tompoko ny tehaka ho azy ireo izany. Raikitra indray ty ozy izy pasteur dia eto indray aloha tsika zany dia satria moa zany efa misy namana vonona metraka fanontaniana amin'ny vantana dia aleo aloha zareo indray no ampandrosoantsika izy ireo dia tsy tao anatin'ny ilay voasarika tamin'ny jeton fa araka ny fanontaniana teo afaka mandray anjara koa sika izay tonga eto raha ohatra ka misy fanontaniana tiantsika apetraka amin'ny pasteur sady izy efa niteny teo hoe tsy misy filtre io dia zay tiantsika rehetra anontaniana azy dia mety daholo zany dia ny mpandray anjara manaraka re 60 sekondra avy hatrany dia fanontaniana anao apetraka. Fa miarahaba ny pasteur moa zany. Tsy miarahaba tsony azafady fa tonga dia fanontaniana. Fanontaniako moa zany dia hoe 99% any faminany pasteur dia tanteraka daholo fa le hoe izy filoham-pirenena sisa no iandrasana dia mino fa efa ao anatiny ianao matoa zany mametraka ny ty fanontaniana ity hoe pasteur ve efa manana vilanasa foiezaka nefa mahomby ampandrosoana ny tanora sy ny firenena satria raha tantaran'ny firenena no jerena dia presque tolom-bahoaka sy tolona ny tanora no marava amin'ny firenena hatrizay dia faharoa manarakarak'izay hoe pasteur filompitantana ny apokalypsy maneran-tany dia sady maha-pasteur anao dia vitanao ve no mitantana ny hoe sady mitantana ny vahoaka ianao no mitantana fiangonana dia
tia moa zany tsy hoe misokatra ho an'ny tanora ny adevitra dia misokatra ho an'ny tanora ny adevitra dia tsy ho an'ny tanora apokalypsy ihany fa ho an'ny tanora manerana ny Madagasikara. Maro ny filoham-pirenena efa mifandimby teo milaza ny promesse rehetrarehetra nefa rehefa tonga eo dia miova hevitra daholo fa ny ataony ihany ny ataony. Dia izay zany mba hoe etaentanay tanora tsy apokalypsy ihany fa ny tanora rehetrarehetra manera-tany satria manera-tany ny vatany ity dia izay mba fanontaniana ho apetraka dia makasitraka indrindra tompoko. Zay eny ary fanontaniana voalohany 7 isanjaton'ny faminaniana zay nambaranao dia tanteraka daholy ray sisa zany tsy tanteraka mahafeno 100 isanjato azy manana vina foezaka na lavitrezaka ve fampandrosoana ny tanora pastera Mayolla mazava ho azy za efa tanora zay vao mba le olon-dehibe zany hoe efa tanora teo amin'ny enim-bolana hatramin'ny 5 taona hatramin'ny 10 taona 10 taona hatramin'ny 12 taona 12 taona hatramin'ny 20 hatramin'ny 30 mara-pahatonga ny za 19 ndray 17 zao dia zay lakile ny fambiazana hitako nataoko dia ho zaraiko amin'ny tanorako ka raha mba matava vokatra nataoko daholo tsika rehetrarehetra sady vita ny asan'Andriamanitra mandroso ny firenena zany. Azafady kely pastera alohan'ny anohizanao ny valim-panontaniana satria mbola maro ireo namana mbola metraka fanontaniana dia izahantsika efa manetraka azy fohy mihitsy za zany makasitraka pastera raha fa président anao dia manera-tany tantana ahoana ny tantananao ny fiangonana sy ny firenena zany. Za aloha rehefa président dia président ny firenena ray manontolo zany dia misy tompon'andraikitra mitantana ny fiangonana indray izay efa miomana ny amin'izany fa tsy ho vitako no sady hitantana ny fiangonana no tady hitantana ny firenena fa rehefa mandroso ny firenena dia mandroso azy koa le fiangonana zany. Rehefa tonga président ianao dia matetika ny président miova hevitra foana rehefa tonga eo. Misy antony mampatonga an'ireny président ireny miova hevitra satria mbola tsy tonga eo izy dia tsy fantany hoe inona moa no anaty vilany eo dia inona no tokony atao ao. Fa rehefa tonga eo izy vao mahita hoe ay tsy araka le zavatra nieritreretina taty ivelany ke ny zavatra mitranga eo. Ohatra n'ireny le mpanao gazety lasa ministra reny rehefa mpanao gazety izy dia hainy zareo tsara mihitsy mitsikera manohitra ilay fitondrana. Fa rehefa lasa ministra izy mahita ny aty vilany ao tsy mahavita n'izany tsony izy hoe ay ve zany ny zavatra misy atoka e. Dia ohatra ntsika hoe mitsikera momba ny hoe apokalypsy zany hoe fidanana katikata re ny fiangonana tsy vita sisy. Rehefa tonga ao anao vao mahita hoe ay ve zany ny zavatra atao ato e. Fa matetika le olona ty ivelany zany tsy mahita dia zay mampatonga an'le tsikera nefa le olona tsy mahita koa tsy mba manontany mba mitady fanazavana mba hahafantarana azy zany. Zay. Efa vonina amin'izay ve zany pasteur rehefa tonga izay fotoan'izay? Efa vonina amin'izay ve? Za aloha efa niomanina mihitsy zany e. Efa niomanina mihitsy amin'izay fotoana zay raha tonga ao nge za e. Tadio tsara tsy isitsika fiangonana no nametraka eo tsy zany nanao zay ahaizako atongavana eo. Andriamanitra mihitsy no manao an'izany ka tsisy atohatra an'izany rehefa tonga izany fotoana izany. Dia farany angamba mitinako azy hoe dia ahoana zany nampandrosoana ty firenena ty amin'izao zavatra misy rehetrarehetra zao e. Zany tsy haintsika olombelona zany fa rehefa Andriamanitra mametraka atsika eo dia Andriamanitra daholo mamahany zany rehetrarehetra zany. Tsika manatanteraka fotsiny. Raha tsy mino an'izany aza mitehaka mafy arak'izay tratra ianao. Dia izay no tsy hanonganantsika fanjakana satria tsika tsy hanao zay atongavana eo. Tsy hanao an'izany tsika fa aleo Jehovah no hanao anatanteraka ny teniny dia miandro fotsiny tsika. Manaraka. Ie. Makasitraka pasteur dia ampandrosoantsika avy hatrany ihany koa ny mpandray anjara manaraka efa misy vonimbolina ve le ametraka fanontaniana ety ambony ety? Mba mandeha tsiroroa azafady satria fohy ny fotoanantsika tompon'andraikitra mba anankiroa avy hatrany ampiakarina. Tonga dia fanontaniana avy hatrany tsy miarahaba. Lahoarany tonga dia afaka miteny ianao. Le izy angamba pasteur fa fanazavana fa momba le tanora mihitsy hoe zay zao raha aman-dreny eto mahita hoe betsaka tanora ato
tsara sady manja kely daholo nefa ny zareo milaza hoe tsisy manja mihitsy ny ato amin'ny apokalipsia na lahy na vavy fa any ivelany no manja be daholo dia mba havereny kely eto mihitsy aloha ilay izy pastera misaotra tompo. Fantaniana manaraka. Mandrisako manaraka. Afaka miteny ianao ary. Ya. Gataka filaminana zava-toboko. Fantaniana avy hatrany. Ara tsoratra masina avy eo pastera ny fankalazana ny anniversaire ary tokony ho ataontsika ve eto anivon'ny fiangonana apokalipsia raha izay. Fantaniana faharoa araka ny fampianarany bokin'ny apokalipsia dia izay nandeha ihany koa tamin'ny faraparany taona ny fampianarana tao amin'ny fanasina izay mitarika ny olona hiala amin'ny fampianaran-diso. Mialahy ianareo oloko aminy mba tsy ombonanareo taminy. Tokony ankalazaintsika ve tompoko ny taom-baovao voalohan'ny volana janoary. Fantaniana fahatelo tokony ankalazaintsika ve tompoko ny taom-baovao malagasy. Makasitraka tompoko. Makasitraka anao meko ny pasteur avy hatrany fitenenana. Eny ary le tanora atao amintsika ozy izy jerevana ozy izy tsara tary sy manja be daholo nefa dia mbola misy variana ny ivelany ny sasany. Zay moa le izy teo? Zay le izy teo. Nefa le nandidy teto reny zao dia efa hita hoe tsara tare daholo. Na mipetraka any amin'ny seza eny ary mbola hitako hoe tsara tare daholo kio. Zao nareo tanora ankehitriny tena sambatra. Tamin'ity apokalipsia ty vao nanomboka teo amin'ny 50 teo dia niakatra 700 dia niakatra 700 ny tanora angamba mety 30% zay ny tanora fa sinzay olon-dehibe daholo. Zany hoe sarotra zany mitady vady tany amin'ny ataontsika hoe ny 10 taona voalohany sy ny 12 taona voalohan'ny renan'ny apokalipsia. Fa ty amin'ny 17 taona ty fa be da be ny tanora misy isafidianana dia misy ihany natao amintsika mbola araka ny tenin'le fanamarina teo hoe mbola mahita ny any velany fa tsy mahita ny ato anatiny. Dia nisy tanora nanontaniako hoe maninona ianao tanora tovavy any maninona ianao tsy mba maka ato anatiny dia hoe ka za tsy kôtin-dralahy ozy izy fa ny any velany foana ny mikôty dia lasa ozy izy any velany dia indray no taritiko ozy izy dia maninona ho ala tsy maka vady ato anatiny fa ny velany alainy lahy ka zay sipakôtiko ato ozy izy tsisy mety daholo kio fa ny any velany mety. Dia tsy hitako tsono azy atao amin'izany fa tonga dia dia ataovitovy fatany ihany zany fa dia efa fantatrareo fa tsy mora ny manambady olona hafa firenena, tsy mora. Ka izy ngefa tapa-kevitra anaraka atsika, tapa-kevitra izy efa tsy nanankisoa, tapa-kevitra izy efa hivavaka sabata. Eny aroa zany fa dia efa miteny azy zay fa rehefa mba voty mba nariny zandre orinany. Fa atsika samy ato ary gidragidra be vao mainka ianao anambady hafa firenena any raha vao miady ianao tonga dia zavatra tsy tianao kisoa. Tsy mivavaka izy sabata mirava fampiangona anao tonga dia toka sianina fotsiny no hitanao an-tranao. Mandeha anao mivavaka lasa raha matoa amin'ny andro sabata mandeha mamonjy ny ekipany any profesina gidragidra tsy fakahitana. Tsika atao anatiny ary mbola gidragidra vao mainka maka ny velany fa io safidy io hafa za fa ny teny raha ny any velany mety anao dia andany ataovy zay hitaritana azy ato. Raha voatarika eo moa izy dia araba soa araba tsara. Rehefa tsy voatarika eo izy na ianao misaraka aminy dia manaraka ny fivavahana na anao miala amin'ny fivavahana dia manaraka azy. Fanontaniana faharoa azotsika atao ve ny manao anniversaire sa tsy azotsika atao ara-baiboly ve ny anniversaire sa tsy ara-baiboly. Tsika zao tao zao mbola vao nahita ny fetin'ny porina izay nataon'ny zanak'Israely tamin'ny andron'ny Estera rehefa nandresy izy dia namoaka calendrier anankiray ho ankalazaintsika isan-taona ity calendrier ity ho fetin'ny porina mariky ny fandresena tamin'ny zanak'Israely teo anatrenin'ny mety any Persianina zay saika andripaka azy ny namana. Dia nankalazaina isan-taona foana reny zavatra reny. Misy fankalazana isan-taona foana zany atao amin'ny baiboly. Mpanao salamo dia milaza hoe mampianaranay anisan'ny andronay, atsiaro ny andronay. Dia azo atao foana zany ny fankalazana ny hoe anniversaire anao zany
fa miakina aminao izy roatra anao tsy resy lahatra ny lizy dia tsy manao ianao fa manao anniversaire tsy fahotana tsy manao anniversaire tsy fahotana sady tsy mahavonjy koa tsy mahavery fa ianao hoe mba mahatsiaro ny andronao anao dia miara mifaly amin'ny fianakaviana mba natratra taona zao dia mba miaraka mifaly eo miara mifaly amin'ny fiangonana azonao atao zany fanasina hoe fampianaran-diso sy ny sisa dia ahoana ozy izy ny taom-baovaontsika io raha ny calendrier zany calendrier grégorien dia diso sy ny sisa dia zany koa mbola lazain'ny baiboly hoe andro sy volana sy taona ny tandremanareo fatratra manahy aminareo so miasa fatratra amin'izany ianao mankalaza voalohany taona ianao na inona calendrier kalazainao io tsy mahavery zany tsy fahotany zany tsy mankalaza ianao tsy mahavonjy ianao zany tsy mahavery ianao koa zany fa misy olona ngeny nampianatra ny calendrier jiosy taty amintsika dia novany daholo ary na ny herinandro hoe raha ny herinandro dia tsy sabata sabotsy andro fafitony sabata fa talata dia nampianatra zany le olona dia nresaka zany tamiko diosy mantsy anazy hoe ndanaro ataovy le izy dia manangany ianao fiangonana dia ataovy talata ny sabata fa ho hitanao raha isy olona ivavaka satria ny olona miasa daholo talata mianatra daholo mivarotra daholo raha isy olona avitan'izany fa zay tany Jerosalema tany Israel nanatrika amin'ny vantana fa io calendrier iainantsika io ny calendrier iainanany sabata atsika aty Madagasikara Frantsa États-Unis eran-tany io ihany ny sabata ankalazainao Israel zany io calendrier io ihany zany satria io ny efa iainan'ny olona latsinainy talata larobia lakamisy sabotsy lahady io koa ny calendrier any Israel na any Jerosalema fa tsy hoe manomboka talata ny azy ny andro voalohany fa ny atsika lahady ny andro voalohany aty mbola io ihany ny anjareo ny calendrier ihany dia ahoana ozy izy ny taom-baovao gasy tokony ankalazaina ve sa tsy tokony ankalazaina ny gasy tsy mety mifanaraka aminazy io fa ny taom-baovao silamo ray no mifanaraka dia io no ankalazaina dia ny atsika eto samy mandrirotra ny azy fa tokony hoe raha ankalaza taom-baovao dia tokony hoe inona ary ny gasy dia iny ny fanarahany gasy rehetrarehetra fa zany tsy mahavery tsy mahavonjy zany fa nytanina manaraka mpikarina ireo mpandray anjara manaraka anankiroa averina trany fanontaniana apetratsika fa tsy torapo mba anampanganantsika ny fotoana rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ianao pastera dia inona avy ireo politika ara-toekarena sy fanavaozana lehibe ka sainao apetraka mba anatsarana ny tontolo ny fandrarana eto amin'ny firenena ary ahoana ny paikadinao isariana maharitra ireo mpamatsy vola vahiny mba ampirobirobon'ny fitombona ara-toekarem-pirenena ary ino avy ireo antoka omenao mba ahazoan'ny vahoaka malagasy indrindra ny tanora tombotsoa tena izy avy amin'izany fitombona ara-toekarena izany. Fanontaniana manaraka resaka mpafolon-karena izy ity ny etaetany any amin'ny faritra no etiketo ny ampafolon-karena any amin'ny faritra ve tsy maintsy miakatra aty amin'ny foibe fa tsy afaka mijanona ao amin'ny fahatany izay misy an'ilay ampafolon-karena mba hampandrosoana ny fiangonana ao amin'ilay toerana fa tsy maintsy hoe manao demandy aty amin'ny foibe zany zay vao manaiky ny aty amin'ny foibe zay vao afaka mampidina any amin'ny fahatany satria ny fahatany manana etaeta mba te handroso amin'ilay fiangonana nefa tsy mety mandroso ny ampafolon-karena nefa tsy ampy tsy maintsy miakatra aty amin'ny foibe misaotra tompoko. Merci. Anankiroa zany le fanontaniana voalohany rehefa tonga amin'ny fitondrana ianao zany pasteur ina politika ara-toekarena ataonao mba hampandrosoana ny firenena anampianan'ny tanora eo amin'ny fananganana orinasa sy ny sisa tsy voazavatsika eto ngamba io fa lava be io fa rehefa raha ohatra ka mety misy fifidianana dia mandeha ny ka hoe mety latsaka indray tsika arak'izay fitondran'Andriamanitra eo dia projet de société anankiray azavaina amin'izay fotoana zay io fa tsy voazavatsika eto fa lava be fa misy ioviana ny resaka politika ara-toekarena io mpandrosoana ny Madagasikara ahafahan'ny tanora manana asa zany eo amin'ny sepiarina zany any politika anao fifandraisana amin'ny mpamatsy vola any velany dia lavalava ihany koa ny mikasika anazy io satria matetika ny mpamatsy volantsika dia mamatsy volantsika izy fa tsy nampandroso antsika hatramin'izay misy zavatra tsy mandeha eo zany
hoe maninona antsika efa tsina vola foana nefa tsy mandroso le firenena dia misy antony eo zany dia efa misy politika antsika ikarakarana mikasika anazy io manino izy izy ny ampahafolo-karena tsy ajanona any amin'ny faritra mba hampandrosoana an'ilay faritra fa alefa ty amin'ny fohy be ny miandraikitra anazy zay manko efa fédéraliste zany zay fa misy fohy be foana zany ny fitantanana rehetrarehetra na tamin'ny androny zanak'Israely ary zany dia any Jerosalema no fohy be any ny fitantanana rehetrarehetra dia amin'ny lafiny arabola raha mijanona any toerana ny mpahafolo-karena dia tsy mety le izy raha izay tsy mampety azy amintsika dia izao hitanareo le fiangonana zandriny reny fiangonana zandriny reny dia ny ampahafolo-karena ao amin'le fiangonana mijanona any toerana fa any pastera any pastera le ampahafolo-karena dia ny pastera zany manao zay ampandehanany ny fiangonana eo dia raha ohatra izy ataontsika an'izay dia misy faritra izay mampiditra fahafolo-karena 100 millions misy faritra mampiditra fahafolo-karena zara raha misy 1 million FMG no ampidirany tsy mahazo 1 million kory ny ary ny sasany dia raha janona any io zany dia tsy androso mihitsy le fiangonana zay manana fahafolo-karena 300 000 500 000 1 million FMG fa le fiangonana manana fahafolo-karena 100 millions no mandroso ka mba tsy isiny zay zavatra zay dia efa izay ny rafitra misy ato amintsika aloha zany hoe ny fahafolo-karena rehetrarehetra miakatra any amin'ny fohy be dia ny karaman'ny pastera rehetrarehetra ny ampahafolo-karena no andohavana azy ny avantage ny pastera rehetrarehetra ny ampahafolo-karena no andohavana azy dia mitovy ny tombontsoa azon'le pastera fa tsy hoe le fiangonana anankiray mahazo fahafolo-karena 100 millions dia pastera mahazo 100 millions eo nefa ny ary 300 000 dia tsy velona le pastera ka tsy zay le izy ny mividy tany tsy ny fiangonana any toerana ny fohy be ny mividy tany jerevintsika rehefa miperaka any toerana le fahafolo-karena amin'le fiangonana zandriny reny rehefa matanjatanjaka le fiangonana tonga dia ahodin'ny pastera le izy satria izy no mividy an'le tany eo dia zay ny fanay io anay ty fiangonana ty zaozao dia tonga diny dia ahodiny iny dia io fiangonana zandriny lasa miparitaritaka be ta be io mananganangana daholo ato amintsika misy rafitra mazava ato amintsika raha miala ny pastera dia miala izy fa tsy anazy ny tany eo satria tsy volany ny vidianana an'io na ny fanalitra nataon'ny fiangonana ny tazoniny fa ny fohy be ny vidy an'io mijoro ny fiangonana zay pastera miala dia miala zay manaraka azy dia manaraka azy ihany fa ny fiangonana tsy an'ny pastera fa an'ny apokalypsy dia tsy mety amintsika zay fitantanana zay fa raha ohatra ka misy fiangonana zany tsy mety aminy koa zay fitantanana zay dia afaka miala le fiangonana afaka miala le pastera dia manangana ho azy anankiray manokana izy aloha tsika anangana ho antsika manokana dia asitsika rafitra ny atsika dia tsika indray ny fohy be dia rehefa misy zanam-piangonana atsika dia tsy aterina ty amin'ny fohy be zany ny fahafolo-karena any fa tazon'ny zareo any koa dia manangana anankiray fa zay aloha ny rafitra misy ato amintsika dia manaiky an'izay anao dia miaraka ato tsy manaiky an'izay anao dia tsofina rano manangana zavatra vaovao indray zay ny atsika orany atsika zao tsy miara-miperaka mivavy sy lehilahy ny atsika zany zao ao am-piangonana tsisy ban dia ny fitafiana fotsy manga raha fa tsy mety aminao zay dia miala ianao dia manangana anankiray ndraiky io ohatra misy sazony tsy mety aminay ny manao sapary Jehova dia afaka miala ianao zany dia manangana fiangonana tsy manao sapary Jehova fa raha fa manangana fiangonana ianao tsy maintsy mametraka rafitra koa ianao tsisy zany hoe manangana fiangonana na établissement anankiray na société dia io tsisy rafitra fa dia samy manao zay tiany ataony fa zay mandika rafitra ao tsy maintsy hiara-ny lalàna sy ny sazy fa tsisy an'izany hoe tonga diny dia manao zay tiany ataony daholo zany dia zay ny teneniko le pastera sasany le miala reny da anareo miala dia manangana rafitra dia ianareo zany tsy manaiky fotsy manga dia ataovy ary misy olona tonga amin'ny fiangonanareo anao fotsy manga izy fa tsy anaraka ny discipline anao tsy hoasoronao tao tsy horoasanao tao menary ianao any amin'ny école dia aza manao discipline fa aza manaraka discipline voaroka amin'ny école ianao manaovanao maramila polisy gendarme satria ny sasany ato amintsika hoe tsy ngava terrain eo ngany tenue mavony sisy dia manaova maramila ary ianao dia misy tenue maramila eo dia tenue polisy no atao rehefa manao rassemblement tsy voadaka eo ala na hoe any amin'ny gendarme dia tenue gendarme eo manga sy fotsiny eo dia ny lahy menamena no entin'ny lahy eo ny rassemblement tonga dia voadaka eo ala fa misy rafitra io dia rehefa tsy mety aminao le rafitra maramila dia miala ianao gendarme dia miala ianao polisy dia miala ianao fa tsy le zavatra misy eo ny korotaninao fa iny efa mipetraka iny dia iny mipetraka eo zany zay makasitraka pasteur miakatra indray ny laharana fahavalo izay voasarika tamin'ireo
faefatra ie ny larana faefatra tamin'ny fisariana teo dia afaka miteny avy hatrany tonga dia miakatra daholo ianareo efatra mianadahy zany ao anatin'izay tsotra indrindra Foana ve ilay intercesseur afaka akaikezy kely ilay micro mafimafy kely le micro Foana ve ilay intercesseur sa mbola mitoy satria tompoko Foana ve ilay intercesseur sa mbola mitoy satria tompoko Foana ve ilay intercesseur hoany sa mbola mitoy ia faly miarahaba pasteur dia makasitraka nanaiky ny hain'ny fanontaniana tanora amin'ity androany ity ary fary miarahaba antsika tanora rehetrarehetra ihany koa fanontaniana pasteur resaka tanora moa le resaka eto dia tafiditra ao anatin'izay koa ny resaka drogy amin'izao ankehitriny izao dia maro ireo tanora tafiditra ao anatin'izay drogy izay ao ny foana ao ny sotroana ao ny tsondromona avereny kely izy fa ohatrany manako be dia tsy henoko tsara le teny nisy voalohany le fanontaniana zany resaka tanora le resaka tsiketo dia tafiditra ao anatin'izay koa ny resaka drogy ankehitriny dia maro ireo tanora zay tafiditra maro ireo tanora tafiditra ao anatin'izay ao ny foana ao ny tsondromona ao ny sotroana manana hevitra ve pasteur manoloana an'izay satria maro ireo tanora tafaropoka ao anatin'izay ary maro koa ireo te hiala ao anatin'izay nefa tsy afaka makasitraka tompoko fanontaniana iray maro ny tanora amin'ny fotoana zao tsy manana asa dia moa ve mba afaka mamorona association iray ny fama hanampinandreo tanora ireo manangana association zany teo manangana ino izy ianao association iray mba hanampinandreo tanora tsy manana asa ya amin'izao fotoana pasteur marobe ny tanora efa manana diplôma daholo nefa mitady asa tsy mahita mihitsy ny zareo inona ny mety antony sa akamoana ve ia dia iaro mbola ampandrositsika manaraka sa ovaliana aloha valena vetivety indray zay loatra zany ekary foana ve ny intercesseur sa tsy foana tsy mbola nisy baiko ngamba nylaza hoe foana le intercesseur fa misy fotsiny dia tsy hoe korona dia isan'andro dia isam-bolana dia hoentina any an-tendrombohitra foana ny olona dia matory any an-tendrombohitra any dia tsy fantatra tsony be tabe ny mpivady miady hoe ny vadina eo ny laisany any an-tendrombohitra any foana amin'ny alina dia sasany mody manao hoe lasany any intercesseur ka izy tsy lasany any intercesseur fa lasany any interlocuteur dia mila fitandremana be zany le izy drogy misy tanora tafiditra any amin'ny drogy dia misy tanora zany te hiala tsy afaka dia inona ny tokony ho atao pasteur rehefa ndeha nisy tanora tonga atao amiko teo miaraka amin'ny mamany dia ozy izy le mamany mantsy aho hoe io zanako ozy izy mifoka rongony drogy mihitsy ny any fa hoentina ty pasteur mba hivavahana ametra tanana dia ozy aho mantsy an'le mamany hoe zaho tsy ametra tanana amin'io faonao ozy izy tsy ametrahanao tanana izy dia le zalazany eo sady mijery elanga ho fa adala mantsy anazy nataniko izy aloha elanga mifoka rongony eka ozy izy dia efa adala vela aho zaho ozy izy mbola tsy adala ka nao inona ty ho ala asorona nefa la mbola tsy adala dia ozy ingarainy ka iandry adala zany vao asorona ka izay nge ny foanan'io izay ny nananan'io dia misorotoka koa la zany zaho ozy izy tsy misoroto fa mifoka rongony dia ohatr'izay koa le entina koa le tanora hoe misorotoka elanga ho fa marary efa mandoro ko maninona ny miala ho za miala raha ngaty ohatra mbola tsy mandoro fa rehefa mandoro dia makanesa ty rehefa adala la vao maka ty zay vao vavahana fa lasa mbola tsy adala andana mifoka foana sady lasa nandeha hiakatra ny tory dia izy mamany dana manatona azy dia metrany tanana angana hiazaka zao any pasteur ahoana ary aho metra tanana zaho tsy ametra tanana la fa la mbola tsy adala azatoan'izany kosa raha ngao izy fa metra tanana avera la metrako tanana amin'ny anaran'ny josy mbola tsy miala ny rongony ty fa mbola tsy adala ty tozingarehetra nareo koa ranga sady lasa izy nandeha raha le tanora tsy foka rongony tsy sorotoka vao maiky iny ataony fa porisio izy dia ho hitany ao ny vokany satria anao manontany inona ny torohevitra menan'ny tanora nareo ny zanako ronginy izy ny sorotoka ozy matsandry laha misy sorotoka ty fa rehefa maty ala levona fa tsy isy miraharaha ny lahy zany
fa raha tsisy manala latoka fa rehefa marary mandorany ala zay vao asorona fa raha zao mbola tsy manandany ela ihany ny zaka ny vokan'io za zao enina amby enimpolo taona raha ny olona manodidina any sorotoka ny fokarongony daholo ny bandekama rehetrarehetra raha za ny sorotoka sy mifokarongony mety ohatra ny paster alpha hitanareo hoe totra zao ny zany akory tsy midika hoe paster alpha ny misolo sy ny goka fa hoe ny abe ny taona ny paster alpha efa lehibe izy a dia efa antitra zany efa nijerevo ty mbola zao satria za tsy mifoka tsy ny goka tsy ny loka dia zay no mampatanora landafa ka nareo tanora zany a raha teo ratsy fiafarana sorotoka ianao 30 taona sotroina tao ka raha voaraikitra maty ianao raha ela 30 taona ianao dia vita nefa ianao raha 20 taona misotro zany 50 taona ianao dia jokona fokarongony sy fokaroro anao tena io tsy miandro 30 taona io tsy miandro 30 taona fa mety raha betsaka raha ela indrindra 20 taona za mijery amin'ty reny reportage ataondra lahy reny zareo re mifokarongony sy roro reo any États-Unis na nitraka ary tsy vitantsony fa na mijoro ary izy zao mipoziny tratran'le any tsy matraka tsony tratran'le roro le tsontrondrona reny dia tsy mahavita mijoro fa tonga dia manotry zao izy na mitraka dia eo na mihetsika ary tsy vitany eo dia manotry zao foana dia hoe maninona io dia io mifokarongony roro mitsindrona cocaïne sy sisa fa raha fa io mora idirana tafiditra anao tsy afaka tsony ka raha ohatra ianao tsy midira dia rehefa vo dia mba naro le zandre orina voary zalafa mitandrema zay ihany ana ny torohevitra koa le ola araka ny rahanao ny zavatra ataony vao mainky iny tsy foany fa atoseho izy any amin'ny fahafatesana any fa tsy misy olona manaiky atosika eo ho faty zany miemitra izy rehefa atosika eo any za aloha dia zay ana amintsika eo tanora te fokasogononareo sinsisa efa fantareo tsy metsy any fa raha fa tsy mino ataovy rehefa vo mandora lasa dala tongava amin'izay vavahana akazeraka pastera izantsika ihany ao anatin'ny fotoana zany dia ty farany tanora diplôme tsy mahita asa inona ny mety fanampiana zany za aloha zao tena tsy hitako zay anampinanareo amin'izany satria za tsy manana orinasa sady tsy manana tanibary esana tsy manana taxi be ho atolotra na bajazy esana fa ianareo samy tanora zay mba mahita lalana dia mba atoroy ny namana za tena tsy tiako mihitsy ilay tanora sasany reny misy tanora sasany tena tia tena mahita lalana izy nivoana any andafy any dia mba nitanin'le tanora namany dia tsy meny le izy dia tsy atorony le tanora nama fa dia fininy samyrery eo ratsy loa manina raha mba mpinina mba zaraina any amin'ny namana ny anazy zavatra haiko rehetrarehetra dia nizaraiko daholo za zao nahy apokalypsiko raha nifikiriko tao dia ngatsika niaraka teto za nahy aromaro sao dia mahay dia zaraiko any amin'ny namako ampianariko ny namako za mahay matematika sy fizika dia zay olona namako tsy mahay dia ampianariko fa tsy hoe tsy finiko za samyrery eo izy ka itsika zay mba fatafita zay fa mba manana traiky efa anomezana asa dia mba ataovy zao misy université privé tsy haiko hiara asa amintsika resaka informatika sinsisa dia mitady mpianatra dia manomana asa omena atsika zany dia mbola raha zay ny tompona andraikitra moa zany zay fa za aloha tsy manana asa afa-tsy ny paster ary manahoana pasteur le resaka association nanontaniany le ankizy anankiray teo association ho an'le tanora tsy manana ka zany ange hoa zany teneniko zany itsika tanora manangana an'izany tsika zao fa mahavita zavatra ohatr' zao dia maninona zany tsika samy tanora manangana an'le association za ndraiky dia nanangana an'izany fa izy za dia inona no vitako amin'izany ty ary nanomazo anary efa tsy hitako tsony ny opavarararaka tsy ny sisa makatsy makary fa mba anjaranareo tanora manao zavatra ohatr' zao anjaranareo tanora zay mba tafavoaka dia mba miantso ny tanora samy ato amintsika efa misy ane zany misy atsika tanora nge mba fa tafavoaka ny sasany dia miantso tanora izy hiara asa aminy reny mivarotra reny dia mba miantso tanora izy miara miasa aminy dia tsika ato anatiny fampiatsoana dia mba mifampatoko dia mba tsy mifamitaka tsy mifangalatra fa ndraindray koa tsika ato anatiny efa mba mena asa dia tsika indray ny manome crise le patron sy ny sisa fa rehefa miasa ianao dia miasa farany hoe nisy olona zao tato amintsika nanome asa tanora dia miasa izy zany afangarony amin'le fivavahana le asany miditra amin'ny fito maraina dia mirava amin'ny 10 hariva amin'ny folo izy vao tonga dia antanin'le patron fa maninona ianao amin'ny folo vao tonga za mbola namonjy cellule mbola nanao délivrance zay ejana be nge patron ny délivrance atao hoe le gonina amin'ny fito lahy miditra dia amin'ny folo vao hiditra ve dia anaiky an'izany ny patron lahy
tsy mety zany fa rehefa miasa de miasa fa rehefa mivavaka de mivavaka tsy andro eny anesanao andro fito hitsaranao fa tsy hoe miasa ianao a de ianao ndray no manao zavatra tsy mety amin'ny toeram-piasanao satria asa n'Andriamanitra io de avela le asa fa itsika tanora manana association zay a de raha misy hoe torohevitra avy aty aminay a na ifanampiana hoe mba misy ohatr'izao a de iny ny fanatonana fanjarantsika zany makazerikany am'izay vateny zay pastera raha nampapoantsika de andaontsika hiteka sady orakoraka mafy be tanora tsy mety mahita asa farany mana diplôma le tanora de tsy mahita asa zany aloha de tena marina satria zao na misy asa reo a de kolokolo daholo mihitsy iny voatafiditra anao zanak'anabavy iny zanadralahy sy ny sisa malala olona ianao mandovola ianao zay vo ampidiriny am'le asa sasany ary mandovola nefa tsy tafiditra am'le asa ka mbola tsy eo tsikako mbola izay aloha fa raha tonga amin'ny andro tsika aloha tsy isy tsony za fa zay tratrako am'izany ary ianao eny ary efa ao ambadimbadika eo ihany koa ny ao amin'ny zoom izany a afaka miditra azy atrany raha maheno anainao Tasika tompona amin'ny fitenena. Afaka miteny? Afaka miteny avy hatrany raha maheno anay. Iyo. Resaka fahafolo-karena ny fanontaniako. Ny Baiboly milaza manao hoe entinareo ny ampahafolo-karena. Izany hoe ilay harena tsy avy amin'ny fisasarana ve izany. Fa tena tsy maheno mihitsy. Maheno? Zay. Ia, mankasitraka tompoko. Resaka ampahafolo-karena no resahako. Araka ny soratra masina manao hoe entinareo ny ampahafolo-karena. Izany hoe ilay harena tsy avy amin'ny fisasarana ve io ampahafolo ny entina io. Inona azafady hoe? Azafady hoe inona fa tsy hainiko tsara? Hita amin'ny papa le hoe ampahafolo-karena. Ny fantaniako izany hoe te vola rehetra miditra aminao ve na karama, na vola nindramina, na vola hita, na vola nisy nanome avy amin'olona dia tokony ampandoavana ampahafolo-karena daholo ve sa hoe le harena hoe tsy avy amin'ny fisasara no tenen'ny Baiboly io hoe entinareo ny ampahafolo-karena. Misaotra betsaka tompoko. Zay. Eny tompoko, misaotra betsaka. Eo. Le ampahafolo-karena aloha zany a amin'ny ora sy ny fotoana andrenesanao azy ianao no manomboka manao azy raha resy lahatra ianao zany. De io tena tsisy akanavaka. Rehefa misy vola miditra aminao zany a na madio iny na maloto a satria ny Baiboly milaza hoe tsy amin'ny mamona tsy marina rozy izy tsy matoky ianao de ahoana ianao ny atoky amin'ny mamona tena marina. Zany hoe misy mamona harena tsy marina zany a nefa ny atokony atoky ianao satria harena miditra aminao iny. De torohevitra ameko foana amin'ny resaka fandoavana ampahafolo-karena ty mba ahatonga antsika ho tafavoaka. Zay vola miditra aminao na avy aiza iny na karama iny na hofatrano iny na versemana taxi be iny na inona iny na vola men'ny olona anao de akao ampahafolo-karena. Tsika zany rehefa sabata ny andro raha ny tokony ho izy raha le teny fikasana io a tokony tsy misy olona raiza tsy manana valopy hoe manao ampahafolo-karena afa-tsy ny olona izay tsy nahazo na vola ariary ary nandritry ny herinandro. Fa raha mbola nisy nanome volanao na ariary zato na roanjato na arivo na ray alina na ray tapitrisa tao anatin'ny herinandro de tokony manana ianao ampahafolo-karena. Za zay olona tonga ho amiko ao mitaraina sy miresaka reny sahirana sy teneniko tsy mahatokonareo azy zany mampatonga an'io de atsove de mbola sahirana ihany ianao mampandangy an'Andriamanitra zay mahatoky mampandangy an'Andriamanitra ianao fa tsy marina zany. Za alaiko le valopiko za zao ty ato a jerevinareo ty manana valopy aty ianao tonga eto tsy niresaka ny omana zany a fa ty zao tonga anao larbi reto zao ny ampahafolo-karenako ato ty hoa nisy olona nomena 2 arivo tao ty pastera goûté de alaiko ny 200 de ataoko ato anaty valopiko ato. Ty nisy 10 arivo ariary nisy nanome 250 000, ty misy ray alina nisy nanomena 500 000, ty misy 200 000 ariary 100 000 nisy nanome 1 million. Tonga vao azoko androany le vola de ataoko anaty valopy ny ampafolony fa tsy hoe tonga de vidianako zavatra iny asoroko iny zay vao ataoko anaty valopy
fa isan-kerinandro za tsy maintsy manana mpafolo-karena foana fa tsy miandry karaha misy ambolana satria misy mity fidiram-bola aminao foana dia ianao raha hoe miandry ohatra hoe karaha misy ambolana ihany no anaovanao azy dia iny karama iny efa tsy ampy anao iny nefany a iny ary mbola tsy vitanao manao azy dia dikan'izay sahirana eo foantsika fa ataovy anay zay hoe raha vao misy mame vola ianao dia arivany antony dia tadidio hoe ty ataoko anaty valovy ty ny mpafolo fa tsy tapaka io vola miditra aminao io mandra-pahatonga ny farany volana ary tsisy tanora na hoe apokalypsy tokony ahatra zany afa averimberiko impire amintsika zany zaho a mbola mpianatra gote men'ny olona na vola men'ny olona na kako ampafolo ny roapolo telopolo za zao moa inona no doavako ampafolo-karena raha nytoerana misy ana za ve dia tokony ampafolo-karena ronjato satria men'ny olona roa arivo dia ty ve dia tsy anala baraka ane ronjato dia fantatry ny olona koa hoe zao ny vola miditra amiko any dia tsy tiako hoe zay any tsy anaovako an'io sisisy iny anao manokana iny fa zao ny an'andriamanitra iny tsy miova fa rehefa mahatoky amin'ny kely ianao dia ataony mpanapaka amin'ny be teneniko le olona nareo na tsy azoko hoe io anao zao ameko 5,000 zao tsy sakafo 500 ane ny ampafolony iny dia ty ary tsy ampy fe dia mbola anaovaka ampafolony fa nga le 500 tsy ampy io ampy anao herinandro raha ohatra ka tsy alefanao ny ampafolony na io na arivo na ray alina izay tsy alefanao io satria ampafolony tokony aloha satria ianao sahirana ampy anao ray volana iny ray alina iny tsy le manao ohatra ny vehivavy le manano teny ozy izy le ataovy aloha fa tsy horitra io anaovy aloha za vao manao ny anareo dia tsy horitra io ny azy efa tsy ampy eo ampelantanana dia nanaovana iny dia tsy ritra ny azy na aloha dia tena tsoroko aminareo fa ino natavavoaka na tamin'ny fiainana na tamin'ny varotra zay zavatra nataoko na ombo daholo fa io tsy terena anao an'io tsika tsisy terena raha fa tsy mihinao zany ianao dia aza manao hoe dia ataovy zay tavavoakanao amin'ny fiainana eo fa io ny hitako io no natavavoaka anahy dia zaraiko fa tsy fihinoko araka le niteniko teo ny tanora satsany mahita tombontsoa dia fininao anazy any tsy mba zarainy amin'ny namany tsy mba zarainy amin'ny rehetrarehetra fa tsika tonga amin'izao fotoana zao ve dia nareo mieritreritra hoe ny olona nadao fafolo-karena dia nenahantra daholo ny vola miditra aminao zany raha mitrosa vola ianao raha ohatra ka tsy tianao maty ny vola iny raha tsy tianao higatra amin'iny ianao fa tsy voaverinao vo azonao le vola asoro le ozona amin'iny trosanao iny trosaina amin'le vola iny andoavy ampafolo-karena iny fa mahazo tombony be iny dia ny tombatra an'iny andoavy ampafolo-karena fa voaverinao ny volan'olona ianao tafavoaka mankasitraka pastera mazava angamba izay valinteny zay ampitihina avy hatrany avy any ampitan-dranomasina kasi avy any Allemagne raha maheno anay ianao mandrosa avy hatrany maheno ve maheno tsara tompoko ie ny antaniko amin'ny pastera hoe ny ato amin'ny fiangonana apokalypsy ve ny aro amintsika misy hoe ohatran'le communauté international hoe rehefa ty olo ty ny voafidy tsy manana traike fara le olo dia tsy maintsy iny foana ve na tsy eken'ny communauté internationale ary le olona satria tsy manana traike nefany rehefa iny voafidy dia tsy maintsy iny tiako tenena amin'izay masiny lasa tsy manana fahafahana malalaka le tanora ampandroso any fiangonana satria tsy maintsy ny olona iny foana ny eo resaka fividiana filoam-pirenena ve ny teny kasi resahana resaka fividianana ato amin'ny fiangonana ohatra hoe ny flou régional ohatran'izay ay eny ary ny antsika zany zao efa tsy fividianana ntsony ny atao satria le fividianana zany mampifandrafy misy partin'le olona anankiray toanany dia misy partin'le olona anankiray toanany dia mifanao propagande eo dia mifanenjika sy mifanaratsy ao dia rehefa lany le anankiray dia le anankiray tsy nanonana iny tonga dia indeha tsy mety aminay io hoe zay tsy araka amin'io hoe na ino nataonao io na ino nataon'io dia le olona voafidy eo koa hoe reto tsy tia anahy dia anaovany ato zay koa dia zay no tsy anaovantsika antsony an'le fividianana fa filokana no ataotsika ifidy président régionaly président paroisy président ny fiangonana dia raha misy candidat 10-efatra enina eo dia iny no anaovana filokana dia zay anarana mivoaka eo dia iny no président zany dia amin'izay iny tsisy hoe propagande ny tanty na mifankahalany ary na mifankahalany ety fa io fividianana io ihany no mampiady an'ilay fiangonana mampifandrafy an'ilay fiangonana dia hitantsika nisy zany natato amintsika ary nisy zany natany amin'ny Jesosy mamonjy fa rehefa no tany amin'ny fiangonana hafa tsy voatery hoe Jesosy mamonjy ihany
fa rehefa nataon'io ny atsika dia nilamina jereo zao ny atsika zao reny fidilolona fitopolo reny tonga dia de filokana transparence eny amin'ny colosium misy olona tena tsy manjary eny reny nefa voafidy karaha ohatra zany reny olona hitany fiangonana tsy manjary reny fidinao dia lazany hoe kolikoly io hoe izy samy izy ao ve tsy mifanaraka ao ihany dia na dia any na dia ny fidina fa tsisy afaka miteny reny hoe kolikoly na hoe olona fa tsy manjary reny dia mbola apetraka ao tsy Andriamanitra mifidy aninona tsy manjary izy tsy manjary mihitsy ary novidiny mba hampahendry anao manjary ohatran'izay le izy dora zany koa tsika na mifidy président régional na président ny fiangonana na ny président paroisy dia atao filokana le izy fa tsy atao fifidianana izy ny volontaire afaka manao eo dia izay volontaire afaka manao dia zay raha tonga ny fotoana hoe zaho filoham-pirenena dia ifidy izay isoloa izay isoloa hitantana ny fiangonana dia amin'ny pasteur voaositra no anaovana ny fifidianana fa tsy fifidianana atao fa filokana dia izay voatendreo na iza dia inony eo zay tsy manaiky an'izay miala zay manaiky an'izay mijanona satria avy amin'Andriamanitra io matona atao filokana zany dikan'izay tsy fifidianana zany ny atsika ny atao fa filokana ny atsika no atao dia raha misy fiangonana manao anendry président régional na paroisy na fiangonana ka natao fifidianana dia anao vitatitra any amin'ny foibe raha misy pasteur nampanao an'izany anao vitatitra any amin'ny foibe fa iaran'ny sazy zay olona mampanao an'izany fa filokana ny atsika Mankasitraka pasteur mamara-parana isika satria efa farana koa ny fotoanantsika eto dia misy mpandray anjara anankiray farany anankiroa farany sisa no mametraka fanontaniana dia ezana hoe fitiana ihany koa valan'izay ray indray hony ndavary mandroso ianao afaka miakatra avy hatrany ilay namany anankiray tsy mandeha micro tsy mandeha mihitsy ilay micro alefa kely ilay micro azafady fa tsy mandeha mihitsy Itsika fiavaka manangana akany fitesana sasakambody Daso kely avy regny kely efa nitaniny fa ohatrany tsy mazava tsara. Itsika fiavaka manangana akany daso kely mangenkelikely avy reny kely am'izay le izy. Itsika fiavaka manangana akany fitesana sasakambody Afaka manangana akany tezana sasakambody eny afaka manangana tsika ya averke zaza sim ay mo sasakambody ya niazany fanontaniana telopolo taona zao tsika papa dia nianatra amin'ny boky ny apokalypsy ny tena tamin'izany hatramin'izao ny fanontaniana papa dia anisany manitikitika ny saiko hoe ianao miteny fa ny fahamarinana fantatrao ohatran'iny ny zavatra nambaranao aminay hatramin'izay ka hatramin'izao telopolo taona zao ohatry ny fialan-tanana dia nytiako tongavana fanontaniana papa hoe oviana no mba ilazanao amin'izay le manaraka mba hitezanay ny ara-panahinay ny antony dia ty raha ho apetraka Jehova eo amin'le toerana ianao dia mety tsy ho tratranay tsony le toy amin'ny manaraka mba tokony fantana hoe azonao mba mena indisy kely ve zay amin'le mba tokony ho toy any makasitraka to ya dia zay ihany koa ny fanontaniana farany aloha ho an'ireo mpandray anjara mivantana fanontaniana farany ihany koa menanao pastera ny famarana azy le tanora ty ankehitriny zao tsy mahalala an'izany hoe nisy an'izany tany aloha tany le zavatra nampianarina tena marina zay fa na zaza nampianatra ny apokalypsy ny vao nampianatra tsy fantatry ny olona mihitsy aho hoe olona mivavaka sabata tsy fantatry ny olona mihitsy aho hoe mino Jesosy maty alarobia fa nampianarina aloha tamin'ny zavatra ny ainan'ny olona hoe mivavaka alahady ihany ny olona mihinana ny sakafo haniny ihany ny olona Jesosy maty zoma ihany no Jesosy misy fa tsy misy Jesosy hafa nalefa tamin'izay foana aloha le izy dia rehefa ny lehibe le olona ny natanjaka le olona efa afaka mihinana vetikanina amin'izay zay vao navokako reny le fampianarana hoe maty alarobia sy ny sisa reny fa tsy tonga dia tany amin'ny voalohany dia napetraka reny aza dia efa tsy zakan'ny olona reny aza dia efa wala be ozy izy sinoa nefa mbola atao kely le fialan-tanana zany no natolotra io dia raha manolotra ny ray manontolo ty tsy possible zany raha mbola amin'izao satria
na itsika tanora reto ary 4% amitsika tanora zao no mahay boky ny apokalypsy 4% amitsika tanora mba mahay tsenjery ny toko voalohany ny enery ty nefa vitany hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ko izy efa promotion fa hatramin'izay fa tsika tanora ty arina zany mampatonga atsika tanora le lasa manohatra mampatonga atsika tanora sasany hoe rehefa ateorina lasa nanan-karena dia tsy manao mpafolo karena tsony mba fa tsara aloha zany fa nanan-karena anao vao tsy manao tsony iny efa anao tsy Andriamanitra misy zavatra betabe tsy fantaritsika kaneo ary mbola tsy masaka tsara mbola tsy vita dia ho avoaka daholo indray ve io tsy azo atao an'izany ianao kory ny tsoera mampianatra dia ary amin'ny classe de 9e anao dia mpianatra mpianatra any na 11e hoe 3-7 tsisy mpianatra ino zany any primaire hoe 3-7 ozy izy ny mpianatra 10 maîtresse na 10 jours am'izay ny 7 no moins 3 fa tsisy 3-7 zany tsy azo ny mpianatra zany satria mbola tsy anatin'ny klasy azahoany azy fa lazay fa mampianatra 10 le mpampianatra mampianatra zany rehefa tonga 6e izy ary marina ihany ke le 3 fa azo akana 7 telo azo akana 7 ihany ke zany ra zany le izy any vao azo zany dia ohatr'izay ko za kory misy olona nyteny tamiko hoe za ozy izy paster mba mampianatra olona sy fa tsy maîtresse lahatra mitsy le olona fa inao nampianarinao azy tonga dia azavaiko le maty atsasaky ny herinandro lazaiky tsy azavaiko le tsy azo hoanina ny biby maloto mena profy daholo fa jesosy maty laroby fa tsy zoma zay fa nampianarinao enozy izy fa zarozy izy tsy mety resy lahatra toy izay mantsasa tamin'izany nampianatra anao eo tonga dia zany nampianariko anao tamin'ny andro apokalypsy tonga dia tsy azo hoanina ny kisoa sy ny amalina tonga dia jesosy maty laroby vao nampianatra ve dia zany ka maninona tonga dia zany no ampianarinao ny olona ka maika le afatra dia zazakely vao 3 volana 9 bolana ve dia ampianarinao kotileta na dia maika ho lehibe ary ianao mizanakao fa misy ambaratonga ny daholo io na fampianarana ary pédagogie zany hoe ty aloha amin'ny taona eto sy ny taona eto reto aloha no ampianarana zay vao miakatra tsikelikely any tapiny any am'izay izy mora aminazy mitsambikina an'le tamboavo be satria efa niakarany tsikelikely io dia ohatr'izay koa zany tsika raha mampianatra mbola betabe ny zavatra fantatro fa mbola tsy tonga ny fotoana ilazana an'izany rehefa tonga ny fotoana ilasana zany tenen'Andriamanitra zany nireo faminaninareo ane efa tafiditra anatin'le kazy miakatra ty fa ny olona tsy mahafantatra nefa reo ary tsy zakan'ny olona sisisa dia ilaza ny zavatra tsy mbola tokony resahako savoritaka ambony ambany fa misy fotoana io rehefa miteny Andriamanitra hoe eto anao teneno indray ty dia teneno koa na faniala tato anao na mbola ato fa io tsy maintsy resahana zay resaka zay zay tsy mampataitra anara misy olona miala misy olona mikio zay ala raka tsy izy tsony io makatsy makaroa tsy vaovao zao ny amiko fa mbola nanomboka dia efa nampahafantarina azy zany dia tsy taitra amin'izany fa zany tsy mampiova le lalana andanantsika na iza manohatra na iza manaiky na iza anopa na iza anaratsy fa ity lalana ity tsy maintsy mandeha ty ary tsy maintsy tonga any amin'ny tanjona dia ho voalaza ihany io tanana ray manontolo zay efa naseho ahy io saotra tompoko mankasitraka indrindra pasteur dia izay aloha zany ny fantaniana afaka napetraka amin'ny vantana teto dia na izany aza nefa dia misy ihany koa ireo voaraina atao anatin'ny plateforme mbola be da be izy ireo dia aza manatsika fa na dia hoe tsy afaka napetraka amin'ny vantana tamin'ny pasteur teto ary izy dia efa no imprimenay anaty valopy ty amin'ny fandry ty dia nomenay amin'ny pasteur izy dia voarain'ny pasteur daholo ireny dia misy ihany koa fanamariana moa zany ao anatin'ireny pasteur tsisy anaram-piangonana ao anatin'ireny tsisy anaran'olona fa tena hoe anonyme daholo izay tao anaty plateforme izay mino ihany koa zay fa ny ampahany tamin'izy ireo dia saika hoe nanitikitika atsika teo ihany dia efa voaray teo daholo dia asa hoe le fantaniana napetrakatsika vaovaly reny rehefa azoko le izy dia ovakiko dia menoa amin'ny toriteny fa za tsy afaka miresaka amintsika rehetrarehetra mivantana noho ny amaroantsika sy ny abetsahana fa matetika eny amin'ny toriteny mamaly an'ireny question reny eny amin'ny toriteny mamaly reny zavatra tokony hovaliko tsy ahafahanareo miresaka mivantana amiko reny ohatr'izay koa rehefa président république rehefa tonga amin'ny fotoana eo zaho président république dia amin'ny kabary ataoko ny mamaly ny etaetan'ny olona sy ny fanamarian'ny olona na zavatra resahan'ny olona satria tsy afaka miresaka mivantana amin'ny olona rehetrarehetra ty zany le izy iny ao anatin'iny daholo hoy aho teo tsy nasina fanivanana tsy nasina anarana na anaram-piangonana ary ny fanontaniana rehetra napetrakatsika atao anatin'ny plateforme maromaro izy misy folo mahery ty pasy ty fa dia ezana zany hovaliana ao anatin'ny folo taona raha ohatra ka mbola tsy maty ianareo
akasitrany anao pasterany ao anatin'izay rehetrarehetra zay raha toka faly anao de mite hafa raha toka faly anao de mite hafa tsika rehetra ry hoe raha andeha atambatsika amin'ny rakoraka mafeza rehetrarehetra zay zay ny maranantsika ny fanontaniana sy ny valiny ankasitrahana pastera namaly ny fanontaniana rehetra tsisy ankanavaka mihitsy ary tsy nisy nosy vanina manandanja ary hitanay hoe manandanja ny tanora eo anatrehanao amarana fotoana moa zany tsika tsy efa mamarana zany mbola misy ihany ao ambadibadika ao fa tsisy fanontaniana tsony zany alohan'ny janonako ary zany a dia tiako zany a mba hiresaka amin'ny tsika tanora rehetrarehetra zay mivady manokana ny foibe a sy ny mpiandraikitra rehetrarehetra maneran-tany dia misaotra antsika tanora tamin'ny zavatra nataontsika androany ity ampahafantarina antsika tanora fa tena tsy nangataka mihitsy ny tanora tamin'ny foibe tamin'ny fandaminana an'izao rehetrarehetra zao izao nataontsika rehetrarehetra zao vola daholo niofan'ireo jiro reo a niofan'ny estrady a niofan'ny sono a niofan'io écran laidio a ny teny nanaovan'ny mpikarakarany andraikitra taty a niofan'ny ty toerana ty vola daholy dia tsy nangataka mihitsy zareo zavatra anankiray mba nangatany tamiko le mpitandro filaminana ozy izy pastera tsy manery anao zay fa mba azonao atao ve ozy izy mba io ihany no ampinao anay a le vola menan'le mpitandro filaminana ny toerana eny zange ho any ny andry anareo mba ho avy hoe apio zay amin'ity pastera apio zay amin'ity fa nareo tsy tonga dia ozy hoe tena nasehonay mihitsy pastera fa zay tanora mandofa folo-karena tahin'Andriamanitra tsy mangataka fa angatahany olona dia tanora amin'ny fo madio izareo rehetrarehetra nandamina sy natotosan'izao tena zalo tena lazaiko anareo tena fierteko zany afaly satria hoe mba afaka mirerea fa misy tanora mavita zavatra ato amin'ny apokalypsy dia tsy ho voalohany ihany zao fa mbola santatra ambavarano a fa mahavita zavatra tsika tanora ary tsika tanora no avin'ity fiangonana ty dia aseho amin'ny olona fa aza mety latsalatsain'ny olona zany fa hoe tsy izy io hoe Andriamanitra tsy izy io fa asa io mihitsy hoe misy Andriamanitra mahery ato aminay ka zay koa tsy azonareo pirorono fanjakan'Andriamanitra tsy azo pirorono ty dia mba ty zany mba misy sosikevitra kely tiako atao a tsy voatery tsika fa mba manao fandraisana anjara kely tsika hevitra tonga atao amikato zany zao a fa tsy hoe zareo reo tsy nanomana zany raha mba misy azonareo mba natazana zay mba fohitsika ao a dia mba apetrao eto dia mandritry n'izay fetifety ny hirahira eto a dia zay mba manakatolotra kely mba anampiana kely a zay mba dépensany zareo teto dia mba arotsaonareo ao zay mba vitanareo any na ariary folo ary tsy maninona rehefa tsy misy any aminao moa tsy niomana dia aza manao fa zareo tsy nangataka fa za mba teny hoe nanao zavatra ny tanoratsika dia mba apitsika koa izy fa zavelanao rery ka raha mety amintsika zay dia mity hafa mafy dia mafy tsika makasitraka paster eny ary ka dia raha misy hitatazana an'izay zany a dia mba alefaso ataovy eto ny loha eto dia zay afaka manao dia mandeha tsy misy diakona mandamina atsika hoe mandeha ny larana anankiray fa tonga diny dia mitsangana daholo zany a dia apetrao ato ny ato amin'ny ilany ato zany makato dia ny ato anankiray ato makato dia mba arotsaka reo zay fohinareo zany dia mandritry n'izay zay tompon'andraikitra amin'ny fotoana manaraka manana andraikitra eto dia efa mandroso makaty aloha zany zay dia misaotra betsaka misaotra indrindra pasteur namaly ny fantahin'ny tanora rehetrarehetra Ie. afa-po daholo aloha zay zany dia farany a l'exemple vient d'en haut dia zay mivady nanao voalohany fa tsy miandry anareo aloha zany zay dia sery mandrosolo ndritra ty zany a dia miaraka tsika sindritony dia mandrotsaka ao aminatiny ao a zay any amin'ny any dia arotsany zay aty aminaty dia arotsako zay mendrika tehaka zany rehetrarehetra tompo lasy tompo vavy tsy ajanontsika ny tehaka raha tsy tonga ety aloha ety madame pasteur izany ankasitrahana ihany koa isika rehetra nametraka fanontaniana averina ihany hoe na tsy voavaly teto mivantana ary dia hovalian'ny ray aman-drenitsika miandalana eo izany alana tsiny ho an'ireo izay rehetra fanontaniana tsy voavaly satria kely ny fotoanantsika izany na izany na tsy zany a mbola mitony lanonana tsy tapitra akory andeha metsika tehaka mafy be papa ao anatin'izay rehetrarehetra zay tompo lasy tompo vavy ifandry sy tahiry no teto amin'ny fanolorana mbola mitoy ny fotoanantsika iza no mpanentana antsika ao tanjona resika mitehaka mafy be tompoko
Isaorantsika ifandrabenandrasana sy tahiry tao anatin'ireny fanentanana ny tsara ho fantatra sy ny aoka zava teo ireny a. Raha nafinaritra anareo dia andao arahantsika ty an-tana mafy fankasitrana ny iray aman-dreny pasteur Mayola ihany koa tao anatin'izay rehetrarehetra izay. Ya, mazava ny fafanao atsika izay mieritrretranao bulletin précoce aza menatra farotsay ato anatin'ny vata manga raharatsy izay fonao anohanana ny tanorantsika ihany koa. Manomboka antsika dia iroso ao anatin'ny fety aman-danonana efa izy avokoa na rahantsika hatramin'ny maraina teo fa zao andao ampandroso andrala voary cru ao anatin'ity danse tamin'ny taona 477 sy arivo ity raiso amin'ny orakoraka be. Dieu est amour. Hey, hey, aimons toujours. Je veux aimer Dieu de tout mon cœur, de toute mon âme, de toute ardeur. Quand je chante, quand je ris, c'est pour lui, c'est pour la vie. Quand je prie, il m'entend. Quand je danse, il est présent. Il me donne sa joie, sa paix et son amour pour aimer. La création attend en fait, on attend de vivre. Ta révélation pour l'avenir. Le ciel est ouvert à tomber dans les yeux qui laissent plaisir. C'est lui qui a le plus manifeste. Il passe à votre tour et après le reste. Y'a bon Chicago, y'a bon côté. Mais faut garder en tête de tous les ans. Tout le monde veut. Faut mettre un pas d'avance. Ici qui était calme, t'es chaud. Mais pour monter, il faut s'abaisser. On peut commencer.
sady mandrosika antsika no mitehaka. Praise the Lord. Pray. I woke up in the morning. Praise the Lord. I'm feeling yola. Pray. I'm about to turn on me. Praise the Lord. I'm a stabby job. Pray. I'm gonna be like what we think. Praise the Lord. I'm my nigga. Pray. My nigga, my nigga, my nigga. Praise the Lord. Pray. Praise the Lord. Écoute tes enfants. Ici c'est chaud. Baba God on a besoin de toi. Les baptiseurs. Beaucoup de gens. Aiza laorakoraka be. Tabataba be ho amin'ny voarikro. Mbola tsisy mody. Me mafana foana ny ambiance ato amin'ny gymnase Akorondrano miaraka amin'ny tanora be da be. Azo tabataba be ho an'ny tanora. Mbola ho avy eo ry Ariane. Azo tabataba be ho an'ny Ariane. Azo tabataba be ho an'ny lehilahy mahery. Fa zao kosa azo tabataba be ho an'ny Tria. Wale pesa que busca esa fianzana Vunai sama daksai Nona muna na tuisa wanai Sienzi dera na rinrai Masina Tumpo jamani je Nenja jan fisaurana Dela masina Dela tumpo jamani je Nenja jan fisaurana Nana tukja nana finun Penon si mirgo mansani o Harman laksa Ya nona jamani je
Akoho be menoloka satsy akoho be. Soatra tompoko! Asitsika teka be ho antria! Ho an'le any ivelany asaina amin'izay andro satria anatiny may mafana ny ambiance mbola misy an'ly Ariane ho avy eo a, mbola misy an'le lamahery ho avy eo a, ary mbola misy animation DJ arahana zumba dia mila mahita antsika rehetrarehetra tanora mandihy zay sady zay fa zao kosa tsika dia anaraka artiste anankiray sady sangany atao anivon'ny fiangonana Praifa. Mbola ao daholo ve tsika? Zao, asivy tabataba fotsiny hoe viato. Mbola ao daholo ve tsika? Asivy tabataba koa viato. Mbola ao daholo ve tsika? Asivy tabataba ho antsika rehetra. Mbola ao daholo ve tsika? Efa vonina avy hatrany arahantsika teka mafy be ndao ary. Mbola mimakomana kay ny atao amin'ny mozika atao rinato a. Manentana foana aho aza mbola misy mody. Andro natokana ho an'ny tanora ty androany ty a. Omentsika setra lehibe ny tanora androany zay sady zay. Tanora ny apokalypsy, tanora mandresy, tanora misandratra. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Tenenao aminao akaikinao za mbola misy mody hoe efa misy bus miandry anao ao atokotany ao aza manany amin'izany. Efa misy miandry anao a. Naleto ianao tonga dia mahita. Efa vonina ve? Ndao ary.
asivorakoraka be a vehivavy fotsiny miorakoraka be zay vehivavy fotsiny asivokaoka be ho an'ny lehilahy
Silakan Tupko. Sikuasa, Sandino, Sangare, Doya Ramira Doya, Rasul Samaha, Agemanto, Maya, Pintu Batsi Usa. Oleh pembuktikan teman sika. Bayaran teman. Outro mangatsika be le public eto e. Misy tanora afaka mandidy azafady ho an'ny tompo. Atsangan'ny tanana zay andeha hody. Makasiraka e. Falsatsy faly. Zao, tonga dia andao hitsangana daholo. Andao hitsangana daholo. Ny any tokotany tonga dia manasa anareo hiditra. Manasa ny any tokotany hiditra daholo. Iza ny ampidiritsika zao? Iza ny ampidiritsika zao? Ampandrosoana avy hatrany ary any. Averina ihany ny any tokotany mandroso daholo. Itotorepika be atsika may mafana ny ambiance ato amin'ny gymnase Akorondrano a. Tsy avelatsika angatsika zany a. Androany. Raha sika mitabataba be ary a. Ataovambolo daholo le tanana. Apreto le téléphone rehetrarehetra, apreto le téléphone. Apreto le téléphone le torche. Indrelay fity natolotra ho ay nomenao le oso tra anafaka fara io tsara ianao ianao mpiandry odry tsara fanay tsy mba manary nampanota afara io tsara ianao fa ianao mpamidra fo fa ianao mpanome so fa ianao mpamidra fo fa ianao mpanome so tsika mafiaro e faniriko andrisainao akaiky
tananao asina urakuraka mafy Sanolai masoandro mamiratra hoay tsy mety maty fa mamelona fara eo anareo mafiaro hoe Janao mpiandry ondry tsara fanahy tsy mba manary fara eo tsara ianao anareo mafiaro hoe fa ianao upano mesu vayana upani dafu vayana eu ansemina mafiaro bela tana fanirico design o atinau ni faswana duratu zawai simatsara ai befitia no madaki another one fair way fanirico design o atinau ni faswana duratu zawai simatsara befitia no madaki sai bela tana Sarayana, Marco Fakati avatsika ataonao zao dolo tanana arana urakuraka mafy rilay tu opela tananao fanirico adesaina eo akaikinao nifasoavanao lonato zao ai sy matsara befitianao mandrakiza opela tananao fanirico adesaina eo akaikinao nifasoavanao lonato zao ai befitianao mandrakiza opela tananao asina urakuraka mafy lasa aloha aiza moa le bande misy telefone toy ina vetivety fotsiny vetivety fotsiny mifalie miravoe alasa aloha fa alohan'izay aloha dao tsika mba hitsangana daholo atsika any ambony mba mitsangana daholo dao tsika mba hitsangana daholo a dao tsika mba hitsangana daholo a dao tsika mba hitsangana tanora zany tsy tanora e mila mihetsiketsiky atsika a dia am'ty enregistreko ty vidéo ty a dia mba miara misaotisaoty daholo tsika misy an'le chauffe iny e le chauffe iny za tsy mety a ay mifalia ao ary efa izao am'le mifalia lasa aloha am'le refrain le mifalia omba moramora kely za le tanana gauche tananareo gauche atao voatran'izao tanana gauche ohatran'izao le miaraka daholo tsika am'le refrain tira ty fotsiny ohatran'izao le tanantsika mifalie miravoe favoratsike dia mitodika ty haetsika tseo ny tananao atolatonao ny dia miodikodina ilay mpanavotre ny tsanga zay fotsiny le refrain miaraka daholo asina urakuraka mafy ao anareo e ao ary le mifalie
na soa nety nisy hira tsy tafiditra agnabo tany. Allo tendrena misy asina ora kuna kawan musicien sige família vehivavy mila chorista averitsika ne répétition kely manapa zay kely ambunda olo misotisoty onitsangana lay avy indrindra iresiny fahafatesana siro fijaliana sisina naitra tamin'izeso mba ho fanavotanatsika izy nanolotena miaritra maza hotsika famonjena afaka mifalie miravoe fahafotratsike ayatsika tseo ny tananao ajolajolao ny loanao Serio Sara, mera kamna dawla bro. Serio Sara. 1, 2, 3. Atula tula umiluano. Ilai pana utreni
Merci, veloma daholo. Okalo. Tanora satsy tanora. Tanora satsy tanora. Tandremo sao dia misy mifanivana ao anaty olona ao Tsy hitany kamera tsony zany zavatra zany. Any any zany misy artiste anankiray ato anivon'ny fiangonana elaela izy tsy eno fa nanao retour en force izy. Izy zany Lela Mahery. Asinareo amin'ny tetsotsy zao satria nareo efa tena te handia dia zao ataontsika ambiance mahafinaritra be ilay satria efa niaritra asetersitsika eto dia ataontsika ambiance mahafinaritra fa zao misy zavatra kely vetivety be dia be nyresaka ny faomaofao tamintsika tanora sy ny zavatra misy tamin'ny fiainantsika amin'ny fiaina fanokontsika dia reto zay mbola mijoro azany tanantsika rehetrarehetra ataovy ambony be ohatra zao daholo. Zay tia, zay mitso. Mbola an Jesosy. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Zay ena veritsika. Zay tia, zay mitso. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Dia ataontsika zay ena veritsika dia mitovy ato. Zay tia, zay mitso. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Zay tia, zay mitso. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Dore! Come on! Aye, tsuru. Taiza foana toera tsy tanangingina samy hinana ody fampatorina dia varimbarina eto ihany fa oaiza mbola miorina tsara izahay zanak Jesosy mbola anatiny vary aiza le telefona somary alehatra mijoro daholo tsika rehetrarehetra amin'ny Jesosy tsisy miale. Sai tia, sai mitso. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Sai tia, sai mitso. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Sai antenara vela. Sai tia, sai mitso. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Sai tia, sai mitso. Mbola an Jesosy daholo ny fo manontolo. Idera satsy tere vasina clavier kely azafady Ny zava-drehetra miseho dia misy fotoana avo. Andriamanitra ihany malalany izay maso. Mahay mankanto, mahay mankasitrake. Vonona foana amitareo irake. Arnareo mahone mbola hitsoritra tsitsoro. Kana inona nisy ewe. Fa na inona lazay zay
betabe nanurona pianatre nanomeny lakile fanalaidiny paradise nomenaoana fisaorana nalikise noino atolotra misaotra misaotre misaotra betabe nanurona pianatre nanomeny lakile fanalaidiny paradise nomenaoana fisaorana nalikise noino atolotra Ayage Eba Nalami manatana na masuteta na wati sosyo Yo Alefante Abun Chuba Alefa Atakuni fantinia me Atokuni analize Nana wakusema kimane Yeka kunemane Sisara motatuko Ukaruika tasa chaze Sisara stena raje Sisara motatuko Isa wate samilaze Kashuko nitabatabe Sisara motatuko Sale Salize Sara tupotike nanaye Bevize Meka tupotike nanaye Bravo Sara tupotike nanaye Akarla sawe Meka tupotike nanaye Sigareta rata Sara tupotike nanaye Rubu Abu Sara Pahitiano tupuna madakiza Saitia Nacha montarai Nademantai Saitia Saitiu Pahitiano tupuna madakiza Saitia Pahitiano tupuna
rehefa mitera anarany samy olana arany fa tsisy manaiky farany samahazy anjarany rehefa mitera anarany samy olana arany fa tsisy manaiky farany aza toy mba misuivre en page na e LM makasiraka tokoa ekarao aza mbola misy mody aloha fa mivavaka aloha va mivoaketo atsona daholo mpiandraikitra hiakatra tian'lona zoko andia zoko niry a zoko solo a hiakatra tian'lona hitondra ny teny fisaorana ho atsika tsirare avy a sy ny tsara ho fantatra faraparany mialohany alantsika amin'izao toerana izao makasitraka ny tanteraka ny mpanentana tizatsika eo etona ny one revelation zay misehatra ao anatin'izay fikarakarana événementiel ho an'ny tanora zay dia mitondra fisaorana feno ho antsika rehetrarehetra mialohan'izay anefa manaraka an'izay dia tsy hainy tsy saotra ny tompon'andraikitra isan'ambaratonga na natateraka izao fiaraha-miasa mahafinaritra be zao ho faranantsika mbavaka ny fotoana fa mialohan'izay koa ny programme antsika manaraka dia one bike motors zany hoe randonnée en moto amin'ny RN iny zany ho an'ny tanora rehetrarehetra dia samy manaraka ny page ao anatin'izay programme za sy te karaha tianareo dia ho faranantsika mbavaka omeko ny ray aman-dreny lolona Ratsimizao Olivier izay filohan'ny komitiny fankalazana ny fahatelopolo taona ny fiangonana apokalipsia maneran-tany ny famarana izay fotoana izay sady hitondra ny teny farany ho antsika rehetra sy ny tsodrano satria natomboka ny fotoana teto dia tsy maintsy faranana ihany koa mialohan'ny sarahana dia manamafy ny teny zokosolo teo ny amin'ny fisaorana fakasitrahana indrindrindrindra reo ray aman-dreny lehibe pasteur Mayola Mivady sy ny fitondram-piangonana Foibe zay nanamarika name voninahitra fotoana rehetra teto ko dia makasitraka atsika rehetra vahoaka an'Andriamanitra tanora rehetra metsika tehaka mafanafinaritra amin'ny fety teto androa zay raha dia makasitraka dia manaraka andratsika mbola manao taratara kokoa noho izay indray hivavaka tika marana fotoana dia andray nitsodrano mialohany vavaka ray aman-dreny azafady indrindra tompoko ho an'izay nahazo loka rehetra teo dia mivadika ato ilay tao anaty kizikam sy tamin'ny fifananana rehetrarehetra fa efa voninato ny fanomezana antsika makasitraka teo mialatsiny indrindra tehaka mafy are Jehovandriamanitra ray eo atolo teanao ny saotra sy ny dera atolo teanao ny ada sy ny voninahitra misaotra tompo satria notahinao tanteraka soamatara teto ty hetsika voalohany karakarain'ny tanora ty tsy nisy hery natanjakay fa fahasoavana avy aminao ko dia raina mandrakizay ny anaranao ankalazaina fahatarana sy ny fahalebiazanao sarakety zay tompo dia izay ihany mety mifandao am'fanahy masina kosa mbola hitantana reto voakanao tsirairay avy reto izao tanora zao dia omenao hery mandrakarivo mba tanora tena tanjaka tanora tena feno hery ary ame voninahitra ny anaranao ko dia tatanara dianay tsirairay mahatonga ny amin'ny tokantrano zay misy anay tatany koa mpitograma manera zay manaraka mba eo ambany fahasoavanao tanteraka ianao atoa sy tanteraka izany rehetra izany ko mankataka famiraponao zay aoka mba ho toso tanteraka amin'izao vaoko zao nitsodrano zay tononona amin'ny anaranao Jesosy Kristy raha tsara nitsodrano avy amin'ny tompo ary Andriamanitra fihedanana ny amazara samo tanteraka aoka rovana avokoa ny tenanareo ny ainareo ny fanahinareo mandrapiaviany Jesosy Kristy tompo mahatoko zay niantso anareo sady izy ihany no anefo zany amen sabato eo horakoraka be misy entana adino ity ho an'izay tompony dia mitantara an'izay ao anatiny zay vao azonao le izy dia izay ihany koa tompo klasy tompoko vavy no mamarana ny fotoana tety amin'ny gymnase Korirano tamin'ny tiany ity mirary tontolon'ny arivo tontolon'ny alina mahafinaritra ho antsika ny amin'izay vita sy tanteraka teo ary mirary ny sosiny tsara ho antsika rehetra ihany koa mpanaraka ny onjapeo mpanaraka amin'ny alalan'ny tambajohitra sy ny sisa samotain'Andriamanitra amin'ny fotoana manaraka indray raha sitrapon'ny tompo idealy no hita ty amin'ny fanolorana isaorana ny kory na manam-piarana rehetra natotosany fifandraisantsika rehetra misaotra indrindra tompo